borary ny zavaboary zavaboary ratany izay metory fitiavana laliny izany ny tompo Andriamanitra andriananary nasaina nanoye ninandaborary ny zavaboary ratany izay metory fitiavana laliny izany lumena uate lay zanaka misaotra sasatra misaotra Natariasa masine zaonasana misaotra mitory fitiavana laliny izany misaotra lay zanaka misaotra miasany sasatra teto aminay misaotra nanjary asa masiny zao ny asana misaotra mitory fitiavana laliny izany misaotra mandoro zay asa sazao anay satria sitrakao ny asambatra anay mitory fitiavana laliny izany matoky zahay fa mitantany anao manoro zay asa sazao anay satria sitrakao ny asambatra anay metory fitiavana laliny izany rirainay pari taine sana tayumba umendika marinanay tayue tanyaraka miasa am'Jesu zay tayue manomana tany silanitra rao tayue riraina pari taine sana tayumba umendika marinanay tayue sanyaraka miasa am'Jesu zay tayue manomana tany silanitra rao tayue riraina pari taine sana tayue tayuraka miasa manumana tani silani tabao tayue fellanande mansika waye sanandro faly miaraka am Jesosy maheno tsara ve nareo any amin'ny over flosé tahin'Andriamanitra ianareo raha mety temba ndao mba hifanantona kely fa piarahaba fa apitsikitsiky eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra zao no azadino sarotra amin'ny olona ny mitsika am'izao sarotra ny olona ny mba mifampimiramirana am'izao mamela kely ao toerana misy anao raha mba mety ekena fa somary talenao any amin'ny misy anao any pitarika anao any amin'ny misy anao any fa mba manetry tena mba manantona kely namanao de laza hoe feno voninahitra faly aho mahitanao androany
Nila Nitra Nituri Nivolina Timanantala Niatsarana Tumpo Nila Nitra Nila Nitra Mituri Vulina Ija Simanantala Niatsarana Tumpo Mandaki Zayanye Zayanye Mandaki Zayanye Mandaki Zayanye Nifyandianana Nifyandianana Mandalikiza Mandalikiza Ankala zao Jesu efa nitsangana Ankala zao Jesu efa nitsangana Laizana kundi Laizana kundi Tungapiavana Tungapiavana Ankala zao Ankala zao Mira awampuna wao Jesu yefanita avya wamfana ina Laizana kundi tungampia Laizana kundi Tungapiavana Mandaki Zayanye Sailala Laimanak say Layak iman tutsmu Laini sakam sayat say Kaumanak say Layan remanta Leibe Layan remanta Semana pataperan Layan remanta Faithfulness Layan remanta Fanaperan Mandaki Zayanye Mandaki Zayanye Nifyandianana Nifyandianana Mandalikiza Mandalikiza Nukukamina Mendikanidera Siniaza Asante Trinitana Naiwano Bauvuni Naita Mendikanidera Siniaza
Asante chainita nanai wano Mitira yo vavanda na fsara Yuancanza nyamfiderana Fatsarana Magagatsarana Sisimitu vyamina Sisitu wano Fatsarana Magagatsarana Sisimitu vyamina Sisitu wano Mendica libera Siniaza Asante chainita nanai Mauzuni naita Mendica libera Siniaza Asante chainita nanai Mauzuni naita Tontolo nao no iainanay rivotra avy aminao no ivelomanay ny fahasoavanao no mitahiry anay ny famindramponao no anananay tombona tanjaka avy aminao no androsoanay ny fiarovanao no tsy maravanay ny fahefanao no androsoanay ny teninao no mandranitra anay o androany zay tonga eto androany eto amin'ny fanatrehanao itrokany fatsaranao tompo Alleluia Sotra Jesus Sikaira Hosanna Sikaira Hosanna Fiandianani panzakatsika Sikaira Hosanna Sikaira Hosanna Arawampeka Sikaira Hosanna Fiandianani panzakatsika Sikaira Hosanna Sikaira Hosanna Arawampeka Sikaira Hosanna Sikaira Hosanna Sikaira Hosanna Sikaira Hosanna Fiandianani panzakatsika Sikaira Hosanna Sikaira Hosanna Sikaira Hosanna Fiandianani panzakatsika Sikaira Hosanna Sikaira Hosanna Sikaira Hosanna Sikaira Hosanna Fiandianani panzakatsika Sikaira Hosanna Sikaira Hosanna Sikaira Hosanna Fiandianani panzakatsika Sikaira Hosanna
Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Sikaira. Sikaira. Sikaira Hosanna. Afana pera Jesus. Amrano. Sikaira Hosanna. Sikaira. Sikaira Hosanna. Sikaira. Sikaira Hosanna. Sikaira Hosanna. Sikaira. Sikaira Hosanna. Sikaira. Sikaira Hosanna. Fiandianani Panzakatsika. Sikaira Hosanna. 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 Hallelujah. Hosanna. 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 Hallelujah. Hosanna. Sikaira. Sikaira Hosanna. Sikaira. Sikaira Hosanna. Fiandianani Panzakatsika. Sikaira Hosanna. Sikaira. Sikaira Salve eu amore. Sikaira Hosanna. Ira fide. Fiandianani Panzakatsika. Sikaira Hosanna. Sikairo. Sikaira Hosanna. Sikaira. Fiandianani Panzakatsika. Sikaira Hosanna. Rauli tumpu. Falio fanacheon. Fankisan ni fasuavan. Nutuanan tamyer. Namran fu. Na fel tam fiaruvan. Nuvan varana ni drek. Fasalamanan men may mepona. Sa chitianao ni tupsik. Afaka maitan sana ng falfen raya ni tant. Sa itong kyatsam kay klanedaled afaka yets katsarave. Misanato ng tumpe umlatabata masta ven ruan. Ina na nilay rate na fsut. Ina na nilay nufte na finan. Say msita ka isande msita ka fshayna na mandaksay. Sikaira Hosanna. Sikaira Hosanna. Sikaira. Sikaira Hosanna. Fiandianani Panzakatsika. Sikaira Hosanna. Sikaira tani fela nyani. Sikaira Hosanna. Manara kawalinga le tani tamanera mansopurso. Sikaira Hosanna. Samanera na Madagascar. Now yare fale to fale tempo. La distance n'est pas une barrière. Sikaira. Sikaira. Sikaira Hosanna. Fiandianani Panzakatsika. Sikaira Hosanna. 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 Hallelujah. Hosanna. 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 Hallelujah. Hosanna. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Hosanna. Hallelujah. Atof mafia. Hallelujah. No.
Osana maf. Hallelujah. Osana. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Applicarmi hallelujah now. Osana. Hallelujah. Osana. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Osana. Hallelujah. Osana. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Eu quero considerar a Sara quiz. Osana. Hallelujah. Osana. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Yaramandi ofana tel tupu. Mete na teca, mete na suca, mete na di. Mete na sik fifalina yei, ubi. Hallelujah. Aratsigateka. Sasa no tungeti tera ntumpo. Laina munje no. Laitia no. Laina mate no. Na mela no isakaf. Na mela no waturi. Hey. Se na mela no ufat. Se ravan faval. Vom sa vina ni alamai. Mpiala marar fom so futsen. La sonna manau tikunum lasam no fatia no Jesus. Fella nyande mansike. Jesus è Gian Nazareta. Liwa na fianfire nenzuda. Fanza kanzi mana pata perana. Amen, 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 amen. Hosanna, Hosanna minha vendida. Makalaza iza. Misanja tandi amanito. Hosanna minha vendida. Hosanna. Hosanna. Hosanna minha vendida. Hosanna. Hosanna. Hosanna minha vendida. Makalaza iza. Hosanna tandi amanito. Hosanna minha vendida. Tera. Oh. Tira na fapanzaka. Tera unitumpu. Tira na fapanzaka. Makalaza iza. Yanarana. Isanga pendia malito. Tira na fapanzaka. Tera. Tira fapanzaka. Tira na fapanzaka. Makalaza iza. Niyanarana. Misanga pandria manito. Tira na fapanzaka. Smash umpete che non ha smash. Tera siamo non ne manzi che ruan. Hosanna. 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 Hosanna minha vendida. Hosanna. Hosanna. Hosanna minha vendida. Makalaza iza. Hosanna tandia malito. Hosanna minha vendida. Hosanna. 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 Se mi sperano one dia ieri. Se mi sperano one sfombiata. Hosanna. Devo fare tempo.
Usana mnavindita Kalaza iza Iyanarano Misanda tenau Isanda tanti amanicho Usana mnavindita Tera inafapanzaka Tera inafapanzaka Kalaza iza Iyanaranawe Misanda tenawe Isanda tanti amanicho Tera inafapanzaka Kalaza iza Iyanaranawe Misanda tenau Misanda tanti amanicho Tera inafapanzaka Mankalazana Asaracha Nyanara Umankalaze Célébrez au nom de Mantique Asa Jaje Nyanarama Andrianirina Nidirana Asa Raja Nyanarana Oh Andrianirina Nidirana Asa Jaje Nyanarama Yarakamakalassik Makala On va flosser Si sakana watsika Nitsimfaka itavata Jaje Nyanarama Makalaze Makalazana Asa Jaje Nyanarama Une fifalina est en fanatique en tombe. C'est ce tombe. C'est ce tombe. C'est ce tombe. Nidirana Asa Jaje Nyanarama C'est ce tombe. Nidirana Asa Jaje Nyanarama Makalazana Atuluisa watamapalelwa nao Atuluya tamnyaretu nao Atuluya tamnula na mtambesa tawatsai nao Perauni tumpaka na ton Paul Sisilas Asa Jaje Nyanarama Manova dinulla mlama, dinulla miadana, dinulla sambatra, dinulla tsimkrupaka, famana n'Andriamanitra itkian, panavitras, uijobara izady fantatry fa velany panavitra. Fanahy masina. Fanahy masina. Nidirana Asa Jaje Nyanarama Fanahy masina. Nidirana Asa Jaje Yarakana natantana siksika kalasana namanta yarak. Makalazana Asa Jaje Nyanarama Makalazana Asa Jaje Nyanarama
tsara Andriamanitra falevenao zao mahazo toerana eto amin'ny fanatrehan'ny tompo. Baiboly dia milaza fa amin'ny fifaliana no antsakanareo rano ao amin'ny loharano ny famonjena. Raha andray zavatra ao amin'ny tompo ianao dia amin'ny fifaliana no andraisanao azy. Eny fa nany fiangonana tany Tesalonika aza dia hoy ny apôstôly Paoly hoe tao anatin'ny fahoriana ozy a, nefa nisy hafaliana avy amin'ny fanamasina no nandraisanareo ny tenin'Andriamanitra. Zany hoe na misy fahoriana azy tsy mifantoka amin'ilay fahoriana ianao fa mifaly eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Mahaiza mandresy zavatra, manelingelina sy manavesatra reny a rehefa nantona an'Andriamanitra, fa rehefa manantona an'Andriamanitra mila sura ianao fa andray an'izay zavatra voahomanao anao amin'Andriamanitra. Tsy ranomasina anatonana an'Andriamanitra. Ekena fa mety misy zavatra manavesatra mampitomany indraindray fa tsy ataonao fomba fanao ny manantona azy amin'ny ranomaso. Tsy isan'andro ny olona ny mitomany. Tsara ny tompo. Za mahita raha lasana bavy fa efa zatritsika ny amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Fa manandramange miala amin'Andriamanitra kely. Dia ianao zay vao nahita hoe tena hafa ihany ka inao amin'Andriamanitra. Ny zavatra nisan'le zatra dia tsy taitra. Efa zatritsika dia ohatran'ny tsy taitra, fa ny vao mahita ny taitra. Vao mahita ny taitra. Omaly nisy pasteur atsika anankiray any Moramanga zao nanoratra tamiko tamin'ny internet. Toy za ozy papa nanaraka an'ilay nijery an'ilay fotoam-bavaka tao amin'ny foibe teo iny. Dia fa ambonimbony ozy ny re fitondran'ny tompon'ny fiangonana fa zany mifady kisoa, mifady akoho reny ozy grave reny, tsy mahazo mihinana akoho, tsy mahazo mihinana an'ity, tsy mahazo mihinana an'ry reny. Hitanao izy zao any a voana tsy dia mahita an'ilay izy firy taitra, fa amintsika eto zany ilay izy a ohatrany efa tsisy taitra tsony. Dia tiako ianao zany a ohatran'ilay voasambany reny foana mahita ny zavatra ataon'Andriamanitra, anome voninahitra azy foana satria tsy amin'ny toerana rehetra ny misy zavatra ohatran'eo. Tsy amin'ny toerana rehetra ny misy zavatra ohatran'eo. Fa misy rehefa nampifadian'ny razambeny dia mifady mandra-pahafatiny. Raha tsy nifady izy a dia alaina hatramin'ny fatiny. Azonao ve zany zavatra zany? Fa eto a teny ny ray mava tonga dia samy miala. Dia dikavinao le izy. Sotran'ny tompo zao maly fa nisy niantso ana papa efa nahazo benga ato, hinana benga io, dia analitra ny anao zay io, dia ninana fa tsy maninona. Tsy maninona mihitsy. Any ambadika nefa miolana ny tendan'ny sasany. Miolana ny tendan'ny sasany raha vao mihinana zavatra tsy tokony hoaniny, mivonto ny tendan'ny sasany a. Misy olona maro benga midéformé mihitsy ny vatany ny amina resaka fadifady io. Omaly jerenareo nge mampalahelo kely mahita lelay, tsy haiko moa na mbola eo izy zao, le zazakely heritaona mahery ao izy zao. Eya, fa mivavaka tsika mba hisy fagagana ataon'Andriamanitra ny amin'ireny, fa mampalahelo mahita an'ilay olombelona lasa ohatran'ireny. Asan'iza moa reny ozy ianao? Fa anankiroa ny ao ambadika ireny tsy devoly ihany, fa misy olona koa ambadika ireny a, ny devoly mivantana tsy manao an'ireny. Fa ny devoly rehefa hiasa tsy maintsy mampiasa olona. Dia izay koa mba mahafinaritra hoe mba hampiasain'Andriamanitra koa tsika. Raha misy olona ampiasain'ny devoly dia tsika koa hampiasain'Andriamanitra. Misy olona manimba olona any fotsika eto manatsara olona, manangana olona. Ianao hoe tsy tsikaritro hoe fa lasa tsara zany ianao rehefa tonga tato, satria nahatsara iny ianao. Halleloja. Tenena nge ny namanao jereo tsara nge za io e, jereo za io e. Tsy haiko hoe masomana ahoana raha tsy ahita an'izao hatsarako zao e, mba tenena an'izany izy.
fahasambainy devoliny olona piteny devoliny olona ravahiny devoliny olona fa rehefa tonga ato a voatongina ihany fotsiny no tonga de miovy sy zavatra tsy vitany masonjoany hatramin'izay a de tonga de nalaminy fahasoavan'Andriamanitra rehefa tonga tato sa tsy marina ve zany sa zany ngefa miendaka ny tarehiny amin'ny masonjoany de izy ny olona lasa ne tsara ianao nahita an'iny de farany niendakendaka niendakendaka menamena niendakendaka matory masonjoany mifoa masonjoany mivavaka masonjoany misy fotoana le mandeha am-piangonana ty any vao tsy manao fa jerena tsy mety tonga am'le vokatra tadiaviny fa vao tonga teto amin'ny fanatrian'Andriamanitra wow azonao mo baiboly ange milaza hoe voaova ozany fahadontoany endriny endrika maninona zany ny endrikitsika teo dontodonto donto ny orina natao zany make-up fa donto foana ny orina donto ny tare donto fa rehefa tonga tato ianao nandre an'io tenim-pahasoavana io dia hoy ny baiboly eny maso ny jirony tena na ny masonao aza ohatrany inona moa zany nilazako anazy projecteur sa fara sa inona sa torche sa mamparary masondray manko raha zany le izy sa masoandro vao miposaka sa fa ny masonao hafa mihitsy mamirapiratra zany ny tarehinao feno hazavana misy reflet zay misy reflet tarafiny le reflet de manome reflet ny tarehinao hafa mihitsy tanao ny olona voajerenao de ohatrany miramirana izy satria anao mijery azy miramirana zay le lazako hoe ny tarehinao reflet de manome reflet azonao moa le to hoe reflet ohatrany hoe mamoaka hazavana zany sa tsy zany nge ny fahitako anareo aty hoe mba mitodika kely aorinanao ianao de jereo mihitsy izy de hitako hoe mazavy ianao zany hoe a sa tsy zany mampiresaka viara amin'ny teny an'izany sa tsy zany hatramin'izay nanomponao an' Jesosy ohatrany tianao no mijery fitaratra fa talohan'izany ianao tsy tianao nany mahita anao azy fa zao ianao hafa mihitsy ianao zao faly aho milaza aminao fa hafa mihitsy ny atao amin' Jesosy any ambadika any mampala elo daholo na paosy feno vola aza mampala elo ninina nanany mampala elo rehefa tsy ao amin' Jesosy tsisy fiainana zany ao amin' Jesosy ihany ndralasana vavy malala sambatra angenao io aza manaiky ataon'olona mampala elo zany ianao tsy hainao zany tsy hainao zao hoe ny ampala elo aza manaiky fehezina circonstance zay zavatra mitranga zay zavatra misy io mandalo zavatra hitanao maso mandalo fa le tsy hitanao maso zay inoanao iny maharitra iny raha tsy ampy fivelomana ianao androany ao anatina tsy fisina aza varina mitomany fa de raha ho foana ny tompo zavatra mandalo angeo raha lasaina ambavy efa imbe dehibe zay iny tao anatina tsy fisina manque tao anatina famainana maro samihafa tany aloha tany fa ny zavatra fantatray hoe tsisy tokony apala elo am'ty fa zavatra mandalo fotsiny ty le izy hoe ho vita ihany de anao varina hitomany sy hitanondrokao tsia fantatro fa vetivety foana io ary marary le izy indraindray fa ianao mila faly foana mahafinaritra nge ny zanak'Andriamanitra tsy mitovy amin'ny zanaky zao tontolo zao izy na mitovy aza ny zavatra mahazo izy hafa mihitsy ny atrihan'ny anazy mbola mahita an'izany Andriamanitra de raha in'izany foana izy ary mbola mahalala an'izany hoe misaotra tompo izy ozy le hira zay hoe na mety na tsy mety a de misaotra ny tompo mandalo poche vide zany mandalo poche tsy ampiampy zany mandalo jereo petere tsy efa niteny ve petera misy zavatra telo a hitako amin'ny fiainan'ny petera ta voalohany izy aleo tsy tereniko le voalohany fa lasa efatra fa ozy izy hoe inona kosa ary no azonay izahay efa nafoy ny zavatra rehetra ka nanaraka anao dikan'izany na nafoiny azy zao tontolo zao nafoiny zay rehetra nanana nomeny an'ny tompo fa tsy nahazo nenenina izy fa izy mbola nanaraka ihany fa Jesosy niteny hoe lazaiko anao lazaiko anareo tsy misy olona nafoy tany trano
ray reny zanaka na foiny zavatra rehetra no ny amiko sy ny filazantsara no tsy andray zato hoe ny am'izao fiainana ankehitriny zao. Hoy ny baiboly teny français siècle présent. Ary amin'ny andro avy dia fiainana mandrakizay fa misy bonus kely fanenjehana. Tanao mbola ho azonao zany ozy Jesosy mbola ho tonga aminao zany fa ekeo aloha ny zava-misy fa tsy mbola omeko androany lay izy. Tety arina indray Petera mia mahery herin'Andriamanitra mia mitobaka fa paosy mbola vita. Misy an'izany. Ianao be ositra, ianao ampiasain'Andriamanitra fa paosy mbola vide. Allô? On entend bien. Tsisy namaly zany tamin'ny culte amin'ny français. Allô, tsisy miteny. Allô, tsisy miteny. Misy zavatra komika. Mahafinaritra mba hitongavana dia hijery an'ilay komika fotsiny azy ianao amin'ny alakamisy. Amen ve? Ahitanao an'izany olona mazoto mandeha toilette zany eto rehefa alakamisy. Mampazoto mipipi rehefa andray anjara fanimpona. Isaky mietsika mivoaka foana. Any no ahitana azy matetika satria hitsangana eto. Faharoa tamin'ny fiainan'ny Petera, faharoa le poche vide. Fa taty arina taty ny baiboly dia milaza fa namaritra tany ny olona, namaritra trano ny olona, dia nitondra vidiny zavatra lafo teo an-tongotry ny apôstôly mba hanaovany arak'izay ilainy. Tamin'ny voalohany nanana souci izy, inona kosa ary no ho azonay, zay fanafoiny zavatra rehetra ka nanaraka anao. Tamin'ny faharoa ny herin'Andriamanitra ny vitsorany fa ny vola mbola tsy nisy, fa tety arina ao ny herin'Andriamanitra, ao ny fahagagana, ao ny fahasoavana, ao ny vola, ao ny rehetrarehetra, ao ny olona manantona, olona voavonjy, ao ny olona ho atao batisa amanarivo no marobe, ao ampidirina ao an-tranomaizina fa anjeliny mamoaka intervention divine. Tanao miaraka amin'i Jesosy na mbola ohatrany hoe tsisy hojerena azy androany atopazo amin'ny andro avy ny masonao. Hoy ny baiboly hery sy voninahitra no fitafiana ary ny andro avy eo mezany. Tsisy zavatra inao amin'ny io andro avy eo. Amen ve? Velona ny tompontsika, tsara ny tompontsika. Miarabantsika manaraka en ligne amin'izao fotoan'izao, miezaka hatrany izay manome ny tsara indrindra ty aminay mba ahafahanareo misitraka ny fahasoavan'Andriamanitra. Mandalo eto tanàna moa zany ny tale général ny régie amin'izao fotoan'izao, mampiofana ny ekipa rehetrarehetra dia hiverina tsy hoe izy dia ararotinareo. Nitehaka moa azo tao an'izany, nitehaka rehefa mba hitehaka ihany. Mampiofana ao anatin'ny 3 andro izy dia hiverina any Antananarivo indray. Mbola ho avy ny fotoana ampiofana any a France any. Amen. Mba mahafinaritra nge zany. Rehefa nanjavy nireo commentaire reo teo aloha vao tonga tale dia miverina io izy. Tanao rehefa mandalo raha maka mainy tanàna fa rehefa mandalo ianao maisa tany. Misy zavatra tonga dia miverina ho azy zany rehefa eo ianao. Sa tsy zany? Ny fanomezana, zay no iresantsika androany ny fanomezana. Eno tsara ny ampianatra anao androany ny fifandraisana amina mpanompon'Andriamanitra. Ampianatra anao ny fifandraisana amina mpanompon'Andriamanitra, lehilahin'Andriamanitra, vehivavin'Andriamanitra. Ny fifandraisana amin'ny lehilahin'Andriamanitra na vehivavin'Andriamanitra tsy relation fa connexion. Ahoana azafady? Ahoana tsara hoe azafady? Avereny tsara hoe tsy relation fa connexion. Hatramin'izay nanomboka tany amin'ny Genesisy ka hatramin'ny andro ny apôstôly dia misy ny atao hoe connexion. Connexion. Tao amin'ny Genesisy toko 2:12 Andriamanitra no niteny tamin'ny Abrahama
hitan'izay manisy soa anao aho. Raha misy manisy soa anao izy a, dia za no mitazy. Za no mitazy. Misy zavatra mifandray zany. Le mpanompon'Andriamanitra no asianao soa, tsy izy no hamaly soa anao, fa Andriamanitra no mitanao. Ary ny mahafinaritra tsy nijanona teo izy fa anozona an'izay manozona anao. Dikan'izany ianao koa kalma foana ozy a, rehefa misy mitabataba aminao sy manozona anao fa zany mandray andraikitra anao. Imbe dehibe any nahita tao anatina baiboly fa tsy azo atao ny miady amina mpanompon'Andriamanitra. Amen na ve zany? Tsy azo atao, tsy azo atao, tsy azo atao, interdit. Indrindra fa mpanompon'Andriamanitra ao anatina mandat, amperinasy ao anatina mission. Raha misy mikitika ny filoham-pirenena teo aloha tsy dia maninona ary zany mahatonga ny olona manararoatra bana an'zareo lalany namakaizy namakaizy, fa kitio angely ao amperinasa fa tonga dia mahita an'izany an-tanimora zany ianao, mahita an'izany tsy fantatra hoe inona daholo no hitanao. Satria ao anaty mandany izy. Ka ny fanomponan'Andriamanitra misy koa ny atao hoe mandat. Ary saorako any tompo fa zaho anatin'ny mandat amin'izao fotoana izao. Mandat avy amin'Andriamanitra, mandat divin. Zay mahatonga n'Andriamanitra mamatsy atsika amin'ny heriny sy amin'ny fahasoavany, amin'ny voninahiny. Satria misy mpanompony rahany ao anatin'ny mandat tsara, dia izy ny mamatsy an'izay. Le fanjakana fohy be, fanjakana mahefa, fitondram-panjakana mahefa avy any ambony no miaraka amintsika amin'izao fotoana izao. Tsaraiko ny amen nanao. Na hoetsika teo amin'ny altara io izy. Dia ny mpanjaka, amin'ny mahampanjaka azy mieritreritra hoe mpanjaka izy a, dia nanana fahefana hatramina lehilahy n'Andriamanitra. Dia ozy izy tamin'ilay lehilahy n'Andriamanitra sady nanondro. Azony le io izy, zany hoe dikan'izany hoe sambory io aza vela hiala teo. Fa ny baiboly dia nilaza fa tonga dia nalazo ny tanany ketraka. Le lehilahy n'Andriamanitra nefa tsy niteniny ninona fa tonga dia ny tany ambony no nihetsika. Hoe zany naniraka an'io azaka tianao eo. Dia zao anefa ny teny amin'izay le mpanjaka rehefa nalazo ny tanany teony eo, ivavao izy aho mba ho afaka hetsika indray ny tanako. Dia nomena kody koa ka izany ny lehilahy n'Andriamanitra afaka mahany le zavatra. Teo izy ilay lehilahy n'Andriamanitra nivavaka ho azy dia teony eo dia afaka nitsotra tsara ny tanany. Satria nametrahan'Andriamanitra zavatra izy. Misy saoran'Andriamanitra ianao fa misy lehilahy n'Andriamanitra atao tanàna. Zay no mahatonga an'ireo zavatra marobe miova eto an-toerana. Ary izay zavatra eo aminy tsy misy avy aminy, fa avy amin'Andriamanitra daholo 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 daholo. Ny fahasoavana ao aminy avy amin'Andriamanitra, ny hery ao aminy avy amin'Andriamanitra, ny fitahiana ao anatiny avy amin'Andriamanitra. Misaoran'Andriamanitra ianao fa fitahiana tena lehibe zany. Ary isaory azy ihany koa no nandefasany ianao ato anatin'ity fianakaviam-be ity. Bienvenue parmi nous. Lazao ny namanao tonga soa ato aminay ianao. Sambatra ianao fa nampidirin'Andriamanitra ato anatiny izao. Inona moa zany nilazana anazy? Ao anatiny izao fanjakana izao.
fanjakan'Andriamanitra zao atao anatin'ny fanahy ny voninahitra zay nametrahan'ny olony ho maso ivony afantaranao ny lanitra sy ny mombamomba ny fanjakan'Andriamanitra. Mosesy tao anatin'ny mandany manana anabavy anankiray sy rahalahy anankiray izy niaraka taminy tao anatin'ilay mission nampanaovina azy na azo antsoina hoe ministère satria ny ministère ny Mosesy dia nasaina anafaka ny zanak'Israely hiala tao Egypta hitondra azy ho any amin'ny tany tondra-dronono sy tantely atao hoe Kanana. Dia Andriamanitra rehefa manangana olona dia manome anazy mpiara-miasa satria ny asan'Andriamanitra tsy vitan'ny olona iray. Dinio ange na i Jesosy aza tsy niasa irery fa rehefa hanomboka ny ministèrany nanomboka ny missionany i Jesosy dia nifidy lehilahy 12 ary ankoatra ny lehilahy 12 reo dia nikasika fiainana vehivavy maromaro izy. Dia ireo vehivavy reo na dia tsy apôstôly aza fa teo akaikiny ireo vehivavy ireo. Ny dikan'izany sady ilaina ny lehilahy ilaina ny vehivavy eo amin'ny asan'Andriamanitra. Misy zavatra tsy vitan'ny lehilahy eo amin'ny asan'Andriamanitra fa vehivavy ny mahavita azy, ary misy zavatra tsy vitana vehivavy fa lehilahy ny natao havita azy. Nomena ny Mosesy Arona, i Mosesy 20 taona, i Arona 40 taona rehefa andeha anao an'ilay mission izy. 40 taona i Mosesy ny saika andeha hietsika hamonjy ny rahalahiny. Fa izy Andriamanitra hoe tsy mbola fotoana izao. Dia lasa izy niala tao amin'ny tany Egypta 40 taona izy tany. Aorianany 40 taona niantso azy Andriamanitra izy 20 taona. Ohatrany hoe tian'Andriamanitra sio zany hoe tsy tanjaka ao ny manafaka an'io fa ianao efa somary nahazo azo taona zao anao an'io zavatra io mba hitanao tsy herinao io fa zany ao ambadika ao. Zay ny mahatonga an'Andriamanitra tia mampiasa olona faible mba ho anazy rery ny voninahitra fa tsy amin'le tanjaka le olona. Avereny tia mampiasa olona faible Andriamanitra. Tsy maintsy nataony vika ny fotopian'ny Jakoba nanomboka teo nge Jakoba nanan-kilemy nanan-takaitre. Jakoba, ilay Jakoba Israely io ny vika ny fotopeany zany ny tongilany izy rehefa mandeha mba tsy reariany hoe nitanjako ny namoahako ny Israely. Raha mbola misy zavatra ny fa rearianao dia ovay ny fijerinao fa andraoko tian'Andriamanitra ny rearianao eny. Fa tsy tian'Andriamanitra isy zavakafa anao verinao fa tanjakao tsy izy. Hoy Abakoka, nisy fotoana ny brizen'Andriamanitra i Abakoka. Inona ny asan'ny Abakoka ankoatra ny mampaminany azy? Mamboly sady miompy. Nisy fotoana izy sady mamboly aviavy, mamboly voaloboka, mamboly vary, mamboly oliva, miompy omby sy ondry. Lasa izy nandeha nijery ny aviaviny. Jerena tsy nisy tsy namontsy ny aviavy na ny aviavy. Ozy na dia tsy namontsy ny azany aviavy. Aleo za hijery ny oliva ihany ko. Za mbola misy oliva any. Jereny ny oliva tsy nisy voniny. Oh, na dia nandisy fanantenana zany oliva. Jereny mbola misy voaloboka any. Tonga tany amin'ny voaloboka izy. Oh, na dia tsy nisy voniny azany voaloboka ozy. Jereny ny vary tsisy ninina tany. Aleo dia amin'ny fiompiana indray tsy nisy omby ao apahatra. Tapona ny ondry ao ambala. Fa izy hoe
za dia mbola hiderany Jehova. Sy ravoravo amin'ny Andriamanitra ny famonjena. Dia nitohizany Jehova tompo no tanjako. Zany hoe na tsisy ninina azy ireo zavatra ohatrany hoe afaka amelona azy ireo, dia ozy izy hoe Jehova tompo no tanjako. Zay mahatonga miteny aminao androany aza mijery ny circonstance fa Jehova no tanjakao. Ataovy zay tonga anao mahery ao amin'Andriamanitra, matanjaka ao amin'Andriamanitra, mafy ao amin' Jesosy, fa izy no herinao, izy no manangana anao. Ilay mampisy ny tsy misy eo amin'ny fiainanao, ilay mamorona ny tsy misy eo amin'ny fiainanao, ilay manao ny tsy hay atao eo amin'ny fiainanao, izy no tanjakao. Manomboka amin'ny 0 fa mivoaka ero. Raha mbola misy zavatra, raha ny diplôme anao ny tena ianteheranao, afaka ny ho diso fanantenana amin'izany ianao. Raha olona ambony ao amin'ny fianakaviana na olom-pantatra ny anteheranao, afaka ny ho diso fanantenana amin'izany ianao. Fa amin'Andriamanitra aza vela izy zavatra ho reharehanao raha tsy izy irery ihany. Za tsy mba manantena olona amin'ny fiainako, za tsy mba manantena olona amin'ny fiainako, za tsy mba manantena olona amin'ny fiainako. Satria ny olona afaka ny miova, ny olona afaka ny hofaty, ny olona afaka ny hananolana, ny olona afaka ny hivadika. Izy rery ihany raha lasana bavy malala. Laza hoe amen. Dia nomen'Andriamanitra amin'izay Arona ho namany, satria Arona nanana kapasite izay tsy nananany Mosesy. Inona ny tombony nananany Arona? Lehilahy mahay mandahateny izy. Avy amin'Andriamanitra daholo zany. Fa i Mosesy tsy nomenany zany. Ary zay mihitsy natonga ny Mosesy laza hoe zaho izy Mosesy tsy mavita, satria za votsa vava, miadana be ary efa miteny nefa i Farao no iresako, tsy voatrerina any aho, inona ny tena tianao iresana le zalahy ty. Dia ozy Jehova hoe za angeny nanao ny vava e. Tanao na ny zavatra tsy hainao aza misy taon'Andriamanitra ny tsy nanome azy ianao. Mba ilanao ny hafa. Raha complet anao tsy nila ny hafa. Inona ny rarahiko an'iny izy nga ohatry za nanako ny zavatra rehetra sy non. Nomena azy Arona. Raha lasana bavy misy Arona koa eto nomenanay. Misy zavatra tsy hainay fenao ny mahay anazy. Fa Arona tsy afaka manambana ny Mosesy hoe iny ange tsy mahay miteny raha tsisy anay. Fa dio manao zavatra ohatran'izany sao dia retiren'Andriamanitra ny zavatra nomeny anao. Aza mirerera mba misy point fort anananao, zavatra tsy ananany hafa fa napetraka any aminao, mirehare zany mihitsy ianao. Misy Arona eto, misy zavatra tsy hainay fenao ny mahay anazy, misy zavatra tsy ananay fenao ny manana azy. Ianao le Arona zay, miresaka ministère androany sy ny fifandraisana amin'ny mpanompon'Andriamanitra ao amin'le ministère. Nomena azy koa i Miriama. Miriama koa mpaminany vavony Baiboly izy manana don de prophétie any anatiny any, malalalala zavatra izy. Izy koa musicien izy, musicienne, ya. Mively amponga tapaka izy. Fa nisy fotoana nitsikerany Mosesy, nanakihana ny Mosesy. I Mosesy tsy naninona fa Andriamanitra nietsika tany ambony. Zay le lazaiko anao hoe aza mikitika mpanompon'Andriamanitra ao anaty mandahana. Enao moa tsy hanao an'izany, fa fampianarana lefa foana. Sa hanao an'izany ve enao? Hanao an'izany ve enao?
zay milalao afo dia may. Misy mahatondra vaina hafa ao an-tratrany va ny olona ozy ka tsy ho may ny akanjony. Mosesy tsy naninona satria Mosesy io mbola mila mianatra tsika. Fa i Mosesy dia nalemy fanahy tamin'ny olona rehetra teto ambonin'ny tany tamin'ny fahavelomana. Izany matanjaka be izy amin'ity. Ny olona rehefa natao hitondra olona maro dia mila malefy zavatra maro. Ahoana hoe zafady? Zany ny ampifangaronanareo atory pasitera ange afangaro ao nareo. Ao misy zavatra mana fotoana isan'andro ao andro amanalina ao aminareo ao. Fa fampianaran'ny tompo mianatra mandefitra. Avereo ny mianatra mandefitra. Tsy hoe mianatra tsy mifampiteny. Dia raha nisy zavatra nanahirana dia mianatra miteny voalohany raha ny ohatra ny zavatra tsy nampifampiteny dia mianatra hiteny voalohany ianao dingana voalohany satria hitondra olona manko ianao. Hitondra olona ianao. Hitondra olona ianao. Ka ny olona mitondra olona zany mila malefitra zavatra ny fony. Tsy tonga dia mandray fanapahan-kevitra ianao miala ianao tsy tiako ianao tsisy rarahiko anao. Indraindray ny olona manahirana ny tena mahay zavatra. Ny olona manahirana ny tena misy zavatra napetraka Andriamanitra ao anatiny ao koa matetika. Fa ny devoly koa manampy anazy mba hatanjaka be le zavatra tsy mety ao amin'ny sainy ao. Mba hahatonga azy tsy lasa lavitra. Tsy hahatonga azy ho lasa lavitra. Everinao fa tsy ilaina anga Jodasy teo amin'ny fanimpona. Fa nanahirana. Tsy Petera reny nanahirana an' Jesosy ange reny. Petera petsam-bava tamin'ny voalohany, petsam-bava. Petera na zazakely manantona an' Jesosy aza roany. Tiany zany anazy rera Jesosy izy tena tia tena. Tia tena izy a. Zaza afa hoe ritra ny ositra amin'ny Jesosy rehefa tonondreo zaza reo Jesosy. Rarany azaka tian'io fa nenay io. Jesosy azararana ny zaza nantona na antoaza ny fanjakan'Andriamanitra. Mahita olona indray izy mamoaka demony any ambadika any dia efa tezitra indray. Fa nga misy koa aty ambadika aty iverinay fa zay ihany inge izy io e. Ampangainy mba ho sakanan'i Jesosy io. Tompo, tary zay nahita olona namoaka demonia tamin'ny anaranao nefa rehefa ohatrany tsy miaraka amintsika. Avela ho any o Jesosy. Tsy misy olona mavita asa lehibe amin'ny anarako ka hanohatra na vetivety eo. Fa rehefa tsy manohatra antsika izy dia momba antsika izy avela ho any. Marary any ny fony aminy eo. Tsy tantiny hoe misy olona mihoatra anazy zany miaraka amin'ireo ao. Fa tiany izy no ambony indrindra. Fa nitandra izy ny lehibe aminay reto. Tiany resana zany hoe ianao ny tiany hoe nenao. Ao aminy anefa misy zavatra. Ao aminy misy fifoazam-panahy fa izy manahirana. Fa Jesosy niaritra teo foana. Tanao zany rehefa ianao rehefa tianao zany ho leader zany, hitondra olona maro zany, ianao mila malefitra zavatra ianao. Tsy malaky mamaky vera rehefa tezitra. Mamaky tavoangy ro vitinao ohatra amina vola 5,000 vakinao ohatra amin'ny écran télé anao misy olona rehefa tezitra nge tsy mba iny ny fananany, tsy hitany nefany vadiny lazao ny namanao teo lehibe ve anao. Mba tianao ve hife olona maro e, mila malefitra zavatra ianao. Ty afatanana mafy be ho an'Andriamanitra. Fa ny olona tsy mba malefitra zany tsy matondra olona. Tsy matondra olona. Ary mila kamaradin'Andriamanitra ianao.
mila mian'i Jesosy ianao sakaizan'Andriamanitra satria misy fotoana ianao tsisy olona micomprendre ny adinao. Ny olona rehetra manararotra anao daholo satria ianao tsotra, ianao malefaka. Teo indrindra no ilanao an'Andriamanitra, tompenao reriny mahafantatra an'izao. Amen ve? Dia hoy Andriamanitra hoe nareo mikitikitika an'io mpanompoko nataony boka io Miriam. Satria ny olona ny ran'Andriamanitra nametrahany zavatra ao aminy ao. Raha ianao zany tratrana problème noho ny zavatra nataonao tamin'ny mpanompon'Andriamanitra, izy ihany no mahavany io. Izy ihany mahavany io. Nisy mpanompon'Andriamanitra nanao tsintsinina ny lehilahin'Andriamanitra Bishop David Oyedepo. Tao Andavamamba tao ilay fiangonana tamin'izay Winners Chapelle. Ka Bishop David Oyedepo io lehilahy mainty hoditra. Misy nanao tsintsinina zay tsy mila lehilahy mainty hoditra ohatran'izao. Hozy ilay mpanompon'Andriamanitra nitondra tao tamin'izay izay voatendry avy any a Nigeria avy any. Lazaiko amin'ny dadanay ianao. Iza le dadan'ny resahany? Ilay ray niara-panahy Bishop David Oyedepo. Dia io lehilahin'Andriamanitra io rehefa nanangana n'ilay fiangonany dia zao ny tenin'ny fitsorany: zay manendry an'ity fiangonany ity dia maty. Tratrana cancer, tsy fantatra inona le aretina nahazo an'ilay olona rehefa avy eo, kizy milliardaire manan-karena be. Dia any Nigeria koa misy mpanompon'Andriamanitra lehibe koa goavana. Prophète TB Joshua fa efa vao maty tamin'ny heritaona angamiziny. Nandeha tany satria be dia be ny olona maneran-tany mandeha any rehefa misy vola amin'ireo aretina tsy sitrandreo, ny avy any Chine, ny avy any France, ny avy any manerana an'izao tontolo izao. Ny fiangonany raha teo koa SCOAN, Synagogue Church for All Nations, zany hoe sinagoga ho an'ny firenena rehetra. Zay ny fiangonana. Dia mandeha any dia miaraka amina sainam-pirenena zay verianana sy ny tarina, mila fanasitranana sy ny tarina. Mba tonga amin'izay izy zany tonga tao nanantona ny prophète TB Joshua dia hozy tsy vita eto ty hozy, fa ndany ianao manantona ny Bishop David Oyedepo. Zay ny taridalana. Amin'izy izy nasaina nanantona amin'ilay olona ny teny reny. Tsy nandeha. Avonavona. Maty dia nandalo tamin'ilay arabe ny Andavamamba tady avy fiangonana teo ny fatiny. Tanao zany ity resaka fiangonan'Andriamanitra ity misy tenina mpanaran'Andriamanitra azy. Hozy izy hoe na ny vavady ny fiainany tsy hita aza tsy aresy ny fiangonako. Samihafa ny association ana mpivady hoe nanangana association izy dia ny ranga PDG dia raha matoa tsy fantatra hoe SG sa vice président tsy fantatra hoe inona, sy ny hoe fiangonan'Andriamanitra fa rehefa fiangonany Jesosy io ka nametrahany mpiandry zao ny tadidio avy any an-danitra. Alleluia, raha lasana bavy malala. La zao ny namanao avy any an-danitra ny fiangonantsika hoe. Ianao zany aza variana fa ao anatina fanjakan'Andriamanitra ianao zao. Aza blagena aza ataoko totoa fa ao anatina congrégation avy any an-danitra tsika io. Misy mpiandry napetraka Andriamanitra eto. Io révélation io tsy tonga ho azy fa zavatra avy any an-danitra io. Raiso inoy fa io no manova ny fiainanao. Arao ny taridalany itondran'Andriamanitra tsika. Fa samihafa ny fitondran'Andriamanitra ny fiangonana tsirairay avy. Hozy hoe zany ozy ny mamaro samihafa ny fahendren'Andriamanitra amin'ny fitondrany ny fiangonana. Misy sagesse itondran'Andriamanitra ny fiangonana dia tahaka izany ihany koa ny fanahin'ny voninahitra zao. Nametraka olona izy eto. Dia jereo fa iza moa ny vaolana rehefa boky sara Mosesy ihany no nifona tamin'i Jehova. Hoe Miriam misaotra hoe mifona aminao mba sitrano ra izy diova izy. Andriamanitra zany afaka namela ny Sara ho boka mandrapa. Tsy haiko mihitsy zay mahazo ana amin'izany Sara zany.
Afaka namelany Miriam ho boka mandra-pahafaty fa noho ny intercession sy ny intermédiaire izay nataony i Mosesy hoe mifona aminao mamindrafo aminy renao de nidioviny Jehova i Miriam de niverina tahaka ny nofiny jazakely ndray ny nofiny salama tsara izy. Mandriana tsara ve ianao? Aza miady amina mpanompon'Andriamanitra ianao fa nivavaka taony anadiovan'Andriamanitra ny abokanao, anatsoran'Andriamanitra ny tananao zay ny kainkona le tsy afaka nanao nininy riny. Na ny Israely aza efa saika narian'Andriamanitra fa le ray napetraka Andriamanitra teo, ilay père napetraka Andriamanitra teo, na hoe ilay mpiandry napetraka Andriamanitra teo no nivavaka hoe azariny zany izy. Zay tsara ny discussion n'Andriamanitra sy Mosesy. Ozy Jehova ta Mosesy, zaho zy leo an'ity fireneny ty fa ho aringa koa, izy mianakavy aringako, fa ianao Mosesy ho ataoko firenena lehibe anao. Zay ninao zany anambadiny vadinao de hiteraky nareo de anaranaka marobe nareo tahaka ny Jakoba de ho tonga firenena lehibe, fa ity aringako fa za leo fa maditra loatra ty fireneny ty. Mosesy afaka niteny hoe misaotra Jehova Andriamanitra fa tsy nampitovinao tamireo fa ho ataonao firenena lehibe, misaotranao fa tena navahanao fa i Mosesy tsy nanao an'izany. Aza manao an'izany renao Andriamanitra, aza tao an'izany re izy. Raha anao an'izany eny ianao dia hiteny ny jentilisa hoe tsy vitany ny Andriamanitra ry zareo, tsy vitany io Jehova io no nitondra ny Israely, tsy zakany, tsy vitany. Hiteny an'izany ange izy de hiteny ratsy ianao izy hoe Andriamanitra malemy ianao. Tsy manenina ro Jehova ao ary fa mindrako fo izy noho ny aminao. Tanao zany vavaka ataon'ny mpanompon'Andriamanitra le ray ao amin'ny fiangonana de manova ny famaizan'Andriamanitra. Misy olona nge misofrira am'izao fotsiny noho ny tsinitsiny, tsikera, ady ataony amina mpanompon'Andriamanitra. Fa mitady vaolana fa tsy mahita maina tsy tafiditra hatramin'ny ara-panahy satria ivelan'ny toby tahaka ny Miriam izy, tsy eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ny misy azy. Ny olona mandray fa izy tsy mandray tsony. Ny fiangonana io zava-miafiny io zany tsy hoe misy fiangonana misy fanasitranana andeha ao de mba ho sitrana de vita ny fanasitranana sitrana de tsy hitana, tsy zana ny fiangonana. Fanjakana io, fanjakana io. Tanao na fanjakana za tsy mandeneo azy ny olona anaty fanjakana, enao rehefa ao anaty fanjakana tsy maintsy inscrit any amin'ny tsy maintsy any amin'ny fokotany any ny anaranao. Tsy fantatra zao nareo sasan'ireo pasteur etreo mba misy anaranareo any amin'ny fokotany any. Sans papier. Be dehibe ny mpanompon'Andriamanitra nge tsy ohatr'izany. Mandehandeha manao asan'Andriamanitra amin'ny toerana rehetra iny tsisy anarany akory any amin'ny fokotany any. Raha mila résidence de résidence aviaizano, certificat de résidence de aviaizano akanany zany. Fa ny olona rehefa ao anaty fanjakana misoratra ao amin'ny fokotany ny anarany. Sa tsy zany? De ianao koa rehefa ao anatin'ity fanjakan'Andriamanitra ity tokony misoratra ara-panahato ny anaranao hoe za atao mifanahy ny voninahitra, za zanaka ato, sa manana dada ato, sa manana reny ato. Eno itsara misy zavatra mitovy ataon'Andriamanitra amin'ny olona ao anaty fiangonana, misy fahasoavana hitondrany ny mpino ao anaty fiangonana.
misy fiangonana mahantratra daholo izy mianakavy mijalitra io zany tonga de fantatra hoe pino ary ananiny io hitanao mipôziny tonga de azonao faritany hoe pino ary io hitanao mipôziny hitanao fiainany hitanao pino ary io satria efa misy image ahitanany io fiangonana io mihitsy fa biresaka zay omaly tany an-trano sa taiza tsy fantatro tsy tadidiko tsony anaty fiara mijery atsika miditra amin'ny la promenade manao fanana mihitsy ivelany mijery de zay hoe ay ve reto reto mety ohatry zao daholy fa misy manao fananina tsy mivaky lo mihitsy isan'andro tsy fantatro izy aty tany masaja ave eo amijery mandendeha bajaty zany daholo faly mihitsy mpitondra bajaty manatitra miverina mivoaka avy any sasany tonga de tena manomboka ambony hatramin'ny ambany hita tena hoe mamirapiratra zany daholo de izy hoe ay ve ohatra zany reto olona reto hoe tenenao namanao hafa mihitsy angenao tamin'ino efa tsy haiko mihitsy hoe maninona anao isan'andro raha zao izay venao mivoaka be ohatran'ireny any ianao io hoe feno voninahitra be ohatran'ireny any ianao io zay de tsy mitsahatra mitaiza manaova mety foana ianao manaova tsara foana ianao na ny vatanao io tempolin'Andriamanitra karakara ho tsara io manomboka any amin'ny volonao ka hatrary amin'ny ony tongotrao fa tsy hoe tsisy fotoana ianao de nany manala o aza tsy vitanao etsony tsy manam-potoana ianao nany miogo volo aza jereny hoe na io miogo tsara fo io fa miogo sa ho nany fahitanao an'izy io tsy miogo ary andairana fiogo sao de verinao fa tsy andairana fiogo satria tiako ny pino mba manjamanja daholo de manao manja fa za raha manao voroboretra eto boriborika eto ohatry zany daholo ny pino atao anatin'ity fiangonany ty sa tsy zany de misy zavatra apetraka Andriamanitra ao anatina fiangonana anankiray ary misy fahasoavana hitovizany tsy mandendeha ho azy le fanahy ny voninahitra fa esprit mihitsy ny voninahitra ato anatin'ilay fiangonana fanahy zay manome voninahitra mahatonga anao iaina amina voninahitra esprit le izy tsy mandendeha ho azy zay mahatonga ny fiarahabatsika hoe feno voninahitra ozy le olona zay tsy matakatra sendra mba namaky commentaire tsy hoe sendra moe fa namaky commentaire de mahita olona marobe mifampiaraha aby izy hoe feno voninahitra tompo feno voninahitra to izy tsy azoko mihitsy izy fa iza moa le feno voninahitra tsika sa Andriamanitra de za moa tsy mamaly ohatran'ireny satria raha ty anatra mankanesa ty Alléluia. Aloha tsy fatakarana de izy ndray le pasteur anankiray mifosafosa atsika feno voninahitra tsy manetry tena mihitsy sa izy feno fanetretena frère andray le feno voninahitra zay le tsy fatakarana Jesosy angely laza ao amin'ny Jean 17 raha io efa nomeko azy ny voninahitra zay nomenao anahy nomenatsika ny voninahitra zay nomen'Andriamanitra amin'ny Jesosy nomenatsika ary ozy any amin'ny boky Agai 2:7 any raha tsy diso any volafotsy any volamena 9 ko hoy Jehovah tompony maro ny voninahitra ty trano ty any amparana de ho lehibe noho ny tany aloha le trano resahany dia isika le tranon'Andriamanitra ho lehibe ozy ny voninahitra ty trano ty any amparana sika zany tena atao feno voninahitra ka io zany tsy mot de passe fotsiny hoe feno voninahitra pino ny fanany voninahitra zany tsy zay fa tena zany mihitsy isika raha lasaina bavy malala feno voninahitra la zao ny namanao feno voninahitra ianao ry namako e misy zavatra natao iarahany pino
tanao ny zanak'Israely zao niarana maky ny ranomasina mena, niarany sitraka n'izany hoe maina ny tany de nipa ireo, de nanenjika ny Egyptianina fa natelany ranomasina, dikan'izany niara tsy tratra ny fahavalo. Ay zay lay fahasoavana ao amin'ny Mosesy ny nametrahana azy, zay nanaraka ny Mosesy de niara-nita ny ranomasina mena. Zay le fahasoavana iraisan'izay. Tahaka izany koa rehefa nomena ny Josoa indray ilay commission hoe tahaka ny nombako an'i Mosesy nombako anao koa, dia i Josoa indray nomena fahasoavana ilay tao amin'ny Mosesy nafindra tamin'ny Josoa, fa tsy maintsy misy foana koa le ina moa filaza azy amin'ny teny baiko, spécificité. Inona zany? Fa le mahasamihafa anao manokana, le mampiavaka anao manokana, misy zavatra spécifique le mampiavaka anao manokana. Satria talohan'ny Mosesy ho faty namitra tanana tamin'ny Josoa, namindra zavatra avy tao aminy izy any amin'ny Josoa. Fanahana fahendrenany nafindrany de taorinan'izay tahaka ny nenonan'ny Mosesy de miaino an'ny Josoa koa ny olona. Ary rehefa miteny ny olona i Josoa de ozy ny olona hoe tahaka ny nenona ian'ny Mosesy nenona ianao, satria efa nisy zavatra tao Mosesy ao amin'ny olona ao. Ena zany afaka mamindra zavatra ny mpanompon'Andriamanitra. Ianareo mandendeha any amin'ny mpimasy ange ka namindrana zavatra. Ianareo raha mbola tsy délivré de mbola any le zavatra napetrany. De i Josoa ndray nitany io ny Jordan, de zay niaraka tamin'ny Josoa de niara-nita ny Jordan. Zay le fahasoavana iombonana iraisana. Zay mahatonga ana amin'ny teny hoe misy soratanarana ara-panahy ao anatin'le fiombonana ianao, mba hiara isitraka le zavatra isitrana ao anatin'ny fiangonana. Tamin'ny andro ny apôstôly ho dinganiko lavabe le izy, zay niaraka tamin'ny apôstôly teo, ny direktiva tamin'izay fotoana zay namarotra fananana ny olona tamin'izay fotoana zay, tany trano de nitondra ny vidin'ny zavatra lafo teo tongotry ny apôstôly. De io ny baiboly hoe fahasoavana be no teo amin'izy rehetra ary tsy nisy nalahelo teo aminy. Fahasoavana ny raisany, tsy nisy olona nalahelo teo, sambo liaina tamina fahasoavana, satria nanaraka le direktiva nitondrana ny apôstôly reo. De tahaka izany ianao aza miditra sy mivoaka ao anatina fiangonana ohatran'izao, aza mitsiditsidika, aza mamitady an'le tadiavinao fotsiny, fa misoratanarana ara-panahy. Ahoana moa zany? Zatompo de fa ato ah zany, ato ah manompo, zanaka ato ah, ray aman-dreniko ara-panahy izy mivady reo. Anompo anao ato anatin'ity fiangonana ity, ankatoa hiaraka aminao ato ah Jesosy. Mandriana tsara venao amin'ny anaran'i Jesosy. Miondrika ianao ambany fahasoavana, manaja ianao, tsy relation ny fandraisanao amin'ny mpanompon'Andriamanitra eo, fa inona? Connexion. De ho azo avaiko tsara rehefa avy ao. Fa misy zavatra pasin'Andriamanitra any aminao, ampitain'Andriamanitra any aminao, anamorana ny fiainanao, ampety ny fiainanao. Ny fiangonana tsy ohatra ny mialatsiny fa aka ohatra anankiray ohatra ny hoe toilette publique, poritra ianao de mankao, vitany naleanao de tsisy ilanao an'le izy. Non, tsy zany ny fiangonana ka, tsy zany ny fiangonana. Ny fiangonana tsy ohatra ny hôpital, marary ianao de mankao, sitrana anao de mialao. Tsy zany kosa ny fiangonana e. Ny fiangonana tsy ohatra ny bazar, ny fiangonana tsy ohatra ny hoe mini market na hoe grande surface, mankeo daholo ny mpiatsena, zay manamanam-bola de mankeo amin'le toerana misy an'le lafolafo zavatra.
de zay tsy mazaka indray de ary am'le anatinaty fasika ry indray tsy zany ny fiangonana fa ny fiangonana fanjakan'Andriamanitra anotaninona manao efa ato ve ianao le izy a misy ny atao hoe fahasoavana apitika Andriamanitra foana misy olona mandaly de anapitian'Andriamanitra ny fahasoavany zay no maha-Andriamanitra azy mandaly hoe indray mandeha tena ndray zavatra tahiny ny tompo sy ny tariny nalahelo kely ahy indray mandeha tany Amoramanga nalahelo kely any nisy ray aman-dreny be zay nanantona anay de tonga atao anaty fiangonana de voataiza atao anaty fiangonana 20 taona eo ray aman-dreny io fizy mbola matanjaka de zaho izy mijery anao amin'ny télé tena tiako ny fampianaranao tena mahafinaritra ianao ry pasteur invité ny tonga any an-tranony any dia miaraka ao de mivavaka ho azy mivavaka ao any ankonany de izy io fa 20 taona fa izy miketrika reny ankibon'ny tany de misy taona izy direko miresadresaka amina zatovo an-tanàny reny de ty ray aman-dreny ko tsy manaiky reto zany namany irakirahany de mangatabavaka foana izy mangatabavaka de tena mambavaka nisy fotoana izy tsy hitahita izy io tany Antananarivo de niverina izy de niaona am'izay zay taiza ho hainao zaho izy tany Antananarivo fa nipoka le arena kibon'ny tany iny ange pasteur ozy tena nahazo ahy tena nahazo vola be ohatran'izao izy fa zaho izy namonjy fivoriam-bavaka tamin'ny fiangonana ohatran'izao tany Antananarivo de nalefako tany ozy ny fahafolo-karena dia nalefako tany vita fiangonana zao anatina ady mafy teo iaho any an-tsaiko hoany de maninona raha mba nataonao taty zany de mba navita zavatra tsiko izy tany an-tsaiko fa za mo nitsitsiko fotsiny tahiny tompo ianao ray aman-dreny de jusque izy maty moa atao raha izy zay kizy efa 20 taona zany tela zao ny namanao aza manao an'izany ianao hoe mba mety kosa moa zany raha lasaina vavy tato nandraisanao fahasoavana ato no manome hevitra anao isanandro sy mitondra mambavaka anao no tahin'ny tompo ianao de naterinao tariny fa andian-javatra na tsara fanavy hoe zaho faly am'izany maninona raha lefa ty de mba vita zavatra tsika tsy mety zany atero aty ozy le raha lampitona fanatitra zay venez avec l'argent ozy alleluia la zao naonao atero ary hoe atero ary lefa soavana avy aizy de aizy ianao no manatitra fa nga mety zany fa nga mety zany hijiramanina nome courant anao de any ampivarikazo arery tsabingo ary anao mandefa manefa facture andao ampandrosotsika ny fiangonatsika raha lasana vavy malala za tena miteny tsotra sady mahitsy mazava no malefadefaka tsara sa tsy zany tsy mety zany nisy madama tany Antananarivo dokotera izay izy io rehefa mahazo anjara fanimpona amin'ny toriteny atao am-piangonana teo ambany ministera anankiray ato am'izay dia manantona anay izy niraisiko izy satria nomeny pasteur anay fafana nandray olona satria namitahiraka tatia Mahajanga izy de nampanaovany seminaire 3 andro de nomeny anany brawan
dia nandray olona marobe tao sambako nandray olona tena maro tamin'izay satria tany Amoramanga mbola olona vitsivitsy niraisina ohatra ny rano mitetere niraisina tsikelikely fa olona marobe tonga dia marobe lahatra tao ohatra n'le eto amin'izao eo dia tonga koa le madama anankiray dokotera izy tena manana ositra manokana ianao pasteur izy ianao mitoroteny tena eniko mangorintsy nanavatako mandray zavatra misy zavatra miavaka ao anatinao afaka raisiko ve ny contact anao raisy za tany Amoramanga misy tony izy mankany Amoramanga manantona na ihany dia mivantana ao an-tranonay zay amin'io mbola sahirana tena sahirana tsy mijaly fa sahirana samihafa zany samihafa ny mijaly sy zay tsy ary mijaly zany nanompo any tompo fa zay fa imbe dehibe sahirana samihafa ny mijaly zany enonao misy tena fa zay tsy ary mijaly sambatra foana zay na sahirana azy ary zany tiako nareo hoe tsisy an'izany ijaly zany fa nao anaty fahasahiranana izy ianao matsiaro sambatra foana hoe sava zany halleloja la zao namanao tsy mijaly ianao na sahirana azy ianao indraindray ianao tsy mijaly zany ianao hoe ataovy amen na mafy be zany dia manitry teny izy miaraka aminay ao anatiny trano misy anay tranon'olona sahirakirana kely dia zany hoe variana mihitsy inona roa dia matamana ty madama ty miaraka aminay eo ty zay olona sahirana dia zay olona mbola tsy lasa lavitra fa mahita zavatra ao aminay izy na ny fasany Elisa aza nisy fananganana ny maty tao raha lasana mavomalaga ny mpanompon'Andriamanitra aza jerena amin'ny zavatra io velana fa jereo amin'le zavatra ao anatiny fa raha olona aza mahita soa amin'ny alalana dia ohatra noho izany izy anerinany rehefa tonga ny fotoanan'Andriamanitra mamiratra io ohatra ny tsy izy le taloheny zany angen'ny mpanompon'Andriamanitra hoy Jesosy raha misy manome rano mangatsikana dia herany kapoka azy amin'ireo rarako kely indrindra ireo tsy veriny valim-pitihana dika zany misy zavatra ao amin'ireo na kelikely ohatra an'io azy izy hitany mihitsy hoe manan-javatra ity pastera ity zay tamin'izany mbola tsy nananjanaka mbola voabe voka voalohany nakatra tany Antananarivo zay dia niinviteny tao an-tranony tany appartement lehibe izy olo le fampakany andafy zana ny mianatra amin'ny sekoly ambony daholo fa zany hoe misy volany bloqué ao amin'ny banky nisy fotoana nangataka tamiko izy pasteur zavy afaka manao illimité aminao amin'ny orange dia za koa tsy nieritreritra lavitra be fa maninona moa zany tsy maninona manana enenako na ataony plein temps mihitsy ara lasaina mavamalala satria izy manana olana ara-panambadiana dia vadiny io mampirafy mandeha foana isaky ny mihetsika maneno ny telefoninako allo pastera anina ianao aiza hoa nivoaka any ambadiky ny efitranao ny ianao Andriamanitra nanenenako izy ty satria illimité plein temps kenao koa kelikely mbola tsisy nenenina dia sarisarikenatra zay satria ambanimbany fari-piainana dia izy dokotera ambony sy ny tariny dia fitsika am'izao tsy ohatra zany tandremo anaovy alleloia mafy vers flosé manaovy alleloia anareo ao nenao nenaony ao izy vao nanalakiraro ao mbola ohatsy tsy mifampiteny zay am'izao tsy mifampiteny ake tsy mifampiteny na sofina mihetsika aza resahany mihetsika ny sofina eo ohatra zany resahako zany ao ny kirarony délivreo pasteur délivreo ny kirarony délivreo io ataoko mafimafy ny telefôny dia manao koa nenao amin'ny anaran'i Jesosy zay fanarakarahana avy amin'ny olona ny arakaraka tamin'ny vadiny tany may amin'ny anaran'i Jesosy may mangasitraka pasteur maneno ray ny telefôny za mihindrana bisikleta n'olona dia ajaniko mihitsy ny bisikleta Amoramanga io satria maneno ny telefôny mikropaka mihitsy pasteur voalasany tsy haiko fiona iny androany vao tonga isaky ny mihetsika hoa plein temps
aza mba tatrany hoe natrenatra eo ianitra lasana mba voa tam'izany voa nentin'ny tany amin'ny banque zay de niakatra ascenseur tao ampefoloha tao niakatra ambony ato ny volako bloqué ato pasteur délivré raikitra kony ianao amin'ny anaran'i Jesosy mivoaka ny volan'ny dokotera foka mangasitraka pasteur pasteur andao tsika ho any be filatanana aninonano androka fanahy ny fahafatesana mba eno ia zay rehefa miteny fa maromaro any lalana ny lalovana iange alleluia misy fasana zay manko be filatananao ao mihitsy ato matongolona matimaty amin'ity hôpitaly ty roatsika ny fanahy ny fahafatesana ato zay mamonomono olona raikitra andraina ianao présenteny amin'ny olona ambony namanamany rehetrarehetra de zay mavomavo amin'io io pasteur c'est un jeune pasteur de misy zaza anaty kibonao le premier enfant zao anaty kibony ok de hoentina mifadianina de fifadikanina ny zareo hafahafa mandeha any amin'ny shoprite aloha zay mandeha leader price dia vidy karazan-tsakafo de iny no hoentina hoanina rehefa vita le vavaka fifadikanina adiny efatra manaraka koa ny ianao teneny namano lasa foana ny ianao hoe lasa foana ny ianao raikitra ny vavaka izy amin'io mahita raha tatsy nisy kongofo ny ady sao tatria rezepy iavoloha sy ny tara ndopitena daholo zany rehetrarehetra zany sy ny tara vita iny de misakafo de ny ianao koa nona koa ny ianao de mihinana foana koa de izy zany mahita hoe misy zavatra ato de elaela zay tsy nifankahita dia zany nitombo ny ara-panako ny nitombo ny heriko ny nitombo ny fahenreko ny fahasaiko ny fahatakarako ny nitombo ny feno voninahitra avy tany andafy aindray andro de eniko ro zareo mivavako ambadika mitendrabohatra tsy ranona aveo hitany teny fampiantso za efa tsy za taloha intsony teneny namanao attention anao aminaka io atao aleluia ara lasana fahavalala zay nandiananao mba nandianako zay nitahinanao mba nitahinana za tena milaza aminao hoe aza mijanona amin'io refonao io ianao ambanimbaniny olona amin'io ene ianao hoe hitsakitsahany olona amin'io taony olona tsinitsinina amin'io ianao aza mijanona amin'io refonao hoe mekara ianao menara tenin'Andriamanitra maneketena mitompo amin'ny fahasoavana sy voninahitra mandiana lavitra alleluia izany ambanimbaniny olona isanandro isanandro ampivavahany kirarony isanandro isanandro pasteur efa ela ianao zay tsy hita oui efa ela somary nasiko oui mbala nasiko oui nasiko bon kely le bon ahoana pasteur ça va nasiko ça va je vais bien ataovy alléluia zany pasteur nareo koa mizesta kely koa indrandray ake ataovy alléluia izany ambanimbaninao isanandro nivoaka nge le vola iny pasteur nivoaka le vola tao amin'ny banque vola maro be manko le izy fa tsy nanana contact na mihitsy a pasteur ozy zany ny olombelona zany enao nataony plaintany fahasoavana avy taminona tonga lizy tsy nanana contact kony maro ny olona mahafantatra na ao an-tanana rivo na ianao mankany am'le tenibohatra fale fotsiny aza manontany sao de mahafantatra ny pasteur Isidore ianao manana contact ny sy ny tariny ao amin'ny Facebook ianao mahita amin'ny radio mora azo ny contact ny olona mba ohatrohatranay izao mora azo kely zany na tsy manantona na mafantana amin'ny arabe ianao de efa mahazo abazary ery ianao efa mahazo sa tsy zay contactako ve de sarotra tadiavina de zay zany
dia tahiny tompo ianao vadia fa za tsy azony tamin'le taloha reny intsony ka tiako resahana aminao. Misy olona nataony bazary fotsiny ianao, nataony tohatra fiakarana ianao, fa ianao tsy ohatry zany. Andao tsika mpandroso an'ity fanainy voninahitra ity, andao hoe tsika lavitra ity fanainy voninahitra ity raha lasana baba malaky. Ary ny antony anaovana n'ity culte amin'ny français ity dia mahatonga tsika ho zatra tsara satria ambolena any France ity fiangonany ity, ambolena any Europe ity fiangonany ity, ambolena any Belgique ity fiangonany ity, ambolena any Canada ity fiangonany ity, ambolena any Suisse ity fiangonany ity, ambolena any Seychelles any La Réunion ity fiangonany ity, ambolena any Toulouse ity fiangonany ity, ambolena ao Paris ity fiangonany ity. Tovy alleluia zany raha lasana bava. Ambolena any Montpellier ity fiangonany ity, ambolena any faritra maro samihafa ity fiangonany ity. Mianatra tsika ary manazatra tsika. Alleluia. Zay disodisikely tsy maninona zany, tsy mampigadra zany. Raha ny le lasa la tsy maninona zany, raha ny udina lasa un tsy maninona zany, raha fotsiny féminin dia lay masculin. Ny famadika tsy maninona zany, na ny gasy aza tsy mahiteny gasy indraindray, na ny teny razanao za tsy voafehinao. Alleluia. Mazava sa tsy mazava zany. Andeha lavitra isika, andeha lavitra isika, ho atanjahatsika ny fiangonana, ho atsaraitsika ny fitaovana, hifankatitsika, hifanome voninahitra araka ny volazan'ny baiboly hoe mitaria lalana amin'ny fifanomezam-boninahitra, hianatra zavatra isika. Tovy amanina izany. Fa zao maiza manararoatra nareo amin'ny fahasoavany mba nomen'Andriamanitra ny ray aman-dreninareo am-panahy. Maiza manararoatra ianareo. Fa misy olona ny tafa lasalasa lavitra nitroka le fahasoavana fa manadino, fa ianao zanaka eto an-tanàna, ianao zanaka aty ampitan-dranomasina, ianao tsy manadino zany ianao. Amaky tenin'Andriamanitra ary tsika, amarana tsika azy dia hiditra lalina isika. Filipianina toko faefatra andininy fahafolo. Eny tsara aloha tanareo ny fahantrana mampasaro-kenatra, sa tsy zay? Miondrikondrika ianao rehefa tena zay mahatonga aza mijanona amin'io mahantra io, fa tsy tsara io elao io tsy tiako zafady efa ny aina koa fa tsy mahafinaritra io. Azo elana tsara nefa io, misy lalana ara-panahy ahafahanao miala amin'io. Amen. Ary faly indrindra ho amin'ny tompo satria nampitsomoinareo indray ankehitriny ny fiheverana. Iza no miteny eto? Paoly apôstôly. Izay efa noheverinareo raha teo, saingy tsy mbola nahita andro anaovana ianareo. Ny tsimoka ho amponareo indray izy nampitsomoinareo ny fiheveranareo anahy. Dikan'izany ianareo lasa mihevitra anahy ianareo zao, mihevitra anahy mampanompon'Andriamanitra anahy, amin'ny mahadada Paoly anahy, mihevitra anahy ianareo zao. De faly indrindra ao amin'ny tompo. Za koa de faly indrindra ao amin'ny tompo rehefa mitsimoka ao amponareo ny fiheveranareo anay. Ny amen anao tsy mifanaraka amin'ny fifaliako. 11. Tsy filan-javatra nefa nanaovako an'izany. Avereno hoe? Avereno hoe? Fa izay efa nianatra tsy herina na manahoana na manahoana. 12. Mahalala ihetra aho ary mahalala itombo. Naiza naiza ary na amin'inona dia efa nampianarina nio voky sy onona ary anambesy alahelo. 13. Mahay zavatra rehetra amilay mampahery ahy. Miala aloha ny verset. Zaho izy raha miteny an'izany aminareo hoe faly aho satria mitsimoka aminareo ny fiheveranareo anahy, tsy filan-javatra no itenenako an'izany, tsy hoe mila zavatra aminareo, fa zaho izy efa nampianarina ihetra. Ndaso aloha, ndaso tsy zay. Mahalala ihetra aho izy ary mahalala itombo naiza naiza. Mahay manetry tena zany. Ary na amin'inona efa nampianarina nio voky sy onona ary anambe sy alahelo. Ao anatina fiainana ambanimbany ozy haiko ny miaina amin'izany. Efa nampianarina an'izany
matoy zay manana be mombana fiainana ambany eto araka ny resahana taminao zany de efa nampianarina an'izany zay. Alléluia. Ary maro ireo mpanompon'Andriamanitra eo nampianarina an'izany. Za zao nisy taona nanao tournée tany sud-est tamin'ny taona lasa izy iny. Nanao akanjo ina ny anaran'ireny akanjo ireny, akanjo tsihy zay, miaraka amin'ireny akanjo tsihy ireny. Faly raha zareo amin'io satria ianao zany mba mampitovy. Nanao satroka pa, misy fiteny maromaro, sasany manao satroka pa, sasany manao satroka andragnondreny, samy manana ny anarana fiteneny anazy. Dia mipetraka ambany ianao, sakafo ambany, nampianarina hihetra ianao. Misy olona tsy voninao amin'izany ange, mipetraka ambany ianao. Ry maman misikina lambahoany, misy taona any mahandro amina fatana lavenina, zay misy taona mandeha any anaty ala mamaky kitay. Alléluia. Misy taona nanao mission tany Amoramanga taloha, tonga de ambany eo matory, tonga de midafika amin'ny tany matory ambany, misy mibatabataka doro fotsiny de fa ambany eo, tsy voatery amina confort. Mpanompon'Andriamanitra mila mahay an'izany rehetrarehetra izany. Zay zavatra misy eo zany mila hainao ny miaina amin'le izy. Zay no mampannompon'Andriamanitra. Hoy ny Baiboly amin'ny zavatra rehetra de mampiseho ny tenanay fa mpanompon'Andriamanitra izahay. Hainao ny mihinana vary tsy misy laoka, hainao mihinana vary nafanaina, vary amin'anana. Mbola misy anana manko zany. Fa misy taona nge na anana tsisy, na sira za tsisy indraindray. Hainao zany, hainao ny mandeha tongotra lavalava, hainao zany rehetrarehetra izany. Mila hainao, fa hainao koa ny mandeha fiara manidina. Hainao ihany koa no miaina amina fiainana ambony, mivantana amina hôtely lehibe. Mpanompon'Andriamanitra ianao. Hainao koa zany fa tsy hoe rehefa tonga ao nisy fotoana may indray andro, mbola tsy nay ato amin'izany, maina rano mafana. Azarezalesana amin'olona tia. Mbola tsy nahay tao Antananarivo. Nasain'le milliardaire de tonga tao an-trano, ivavaka ho an'ny tanàna ny tranony sy ny tariny, de nomeny efitrano anankiray tsara lavitra noho ny tao amin'ny Carlton. Satria zay fatao, faniditra chambre atao amin'ny Carlton, fa tsara lavitra noho izany. De ozy le madama, aiza ho an'ny dosy, de nomeny dosy dia maro karazana izy tao, de zay mety aminao amin'io izy, tenao baignoire am'izay ata, may am'izay io rano tao. Way, oy. Memay. Ka maro be loatra koa le robinet teo nahodina daholo, efa nidiko ny sasany tsy mbola maty, mbola may. De sarotra amiko ny teny madama, aiza ianao teo? Tena tsy fikitika rehetra, tik sady may any ianao aminao, miala tao may, miafara sady miantso an'i Jesosy apira. Lamma ihany, mbola tsy nahay. Lazao namanao mba menara zavatra ihany ianao, va hita problème amin'io ianao. May ny zavatra rehetra ozy. Le may ny zavatra rehetra rehetra tsy hoe sady may mécanicien électricité tsy zay le izy. Fa hainao le fiainana ambony, hainao le fiainana ambany, hainao le sahirankirana, hainao le en abondance, hainao daholo zany. Le zao dako nandeha tamin'le robinet anankiray, zay olona avy any lena daholo ny tanany, zay olona avy any lena daholo ny tanany, tonga izy ahodiny am'izay tsy mihodiny.
ahoana ary ty nefa fonctionnaire ambony izy fa miasa amina ministère izy fomba taraiko koa teo izy le raha ngaty ataovy eo fotsiny tananao de midiny eo rano natao teo tanana mirotsaka ho azy ndrana zany moa izy ty mamenara ihany zay mahatonga rehefa zany no mitondra ny zanako amina fiainana vavo de hoentiko amin'ny toerana maro samihafa rehefa za mitondra andreo anaty roplany ndana mandeha amin'ny toilette a zay fanarahanao any zay hitanao any mila hitanao daholo zany hoentiko amin'ny toerana maro samihafa mba hitany fiainana ianao nge raha mpanompon'Andriamanitra hoentin'ny tompo amin'ny niveau ambony ianao raha manetry tena tsara dikan'izany menara zavatra ianao teneny namanao menara zavatra zay nitondrako anareo ry pasteur amin'ny toerana maro samihafa Alléluia. Tsara ny tompo fa tsy hoe rehefa zavatra somary hoe ambanimbany de ho zany za pasteur be ty ve tsy hiditra amin'io tsia mila ainao zany ainay no mamangy pino any amin'ny toerana tsy misy seza misy taona liona no ipetrahanao liona mazo toerana pasteur inona no ipetrahanao liona tsy canapé d'angle ary tsy mba liona d'angle koa raha mba liona d'angle manko de mba afaka mba miankinankina kely ianao fa tonga de eo ianao story ianao invité na pino tonga de va june moa ninarany pop sa inona le pop jack ino tiara reny tonga de miaraka amina kopy plastika be reny tonga de va reny vantaninao eo hainao daholo zany hainao daholo zany zany hoe sady hainao le ambany ery hainao le ry ambony ery ka za ozy raha miteny an'izany aminareo nampitsomonareo ny fitiavanareo ana tsy za mila zavatra fa za efa haiko daholo na ny ambany na ny ambony nandalovako zany haiko daholo ny misy sy ny tsy misy nandalovako zany fa izao zany zavatra resahako aminareo amin'ny andininy fa 7 alefaso kanefa nanao soa ianareo no niara ory tamiko ka nianitra ana nanao soa ianareo niara ory tamiko zany zao misaotra an'Andriamanitra fa maro taminareo niara ory tamiko nisy fahoriana anakiroa lalovako teto Majanga ny anakiray zany tazomony zandary petsaka niara ory tamiko teo any nahita hoe manana zanaka zany eto Majanga tsy mora tamiko ny voasambotra tao tsy mora tamiko ny samborina tao izy tsy nangalatra izy tsy namon'olona izy tsy nifoka nininy tsy nisy foka 4e tige ary rehefa olona fantapantatra no voasambotra ohatran'io de malaza tsy mora fa be dehibe no hitako za to garde à vue be dehibe ny ivelany ao reo ny zanaka reo ary misy aza ny teny mihitsy tsy mety moa raha zay no misolo anazy ao mahery aho maheno an'izany misy mitomany eo velany eo de tsy andeha ody zany izy mahery aho mahita an'izany miara ory amiko misy tonga dia manao intervention tsy maninona fa zany miantoka ny famoahana azy avy aloha izy tory teny rapitso de averina eo izy alatsinainy teny passeportko teny karapanondroko ty zao mahery aho maheno an'izany misy miara ory amiko halleluja zay ny zanaka ilaina raha lasana bavy malala tsy le mitsilailay any ambony fandrinany any fotsiny hoe tena tsara ny miaraka amin'ny tompo halleluja misaotra anao nanomiana ian'ny pasteur Isidore halleluja fa mba miara ory aminy ianao mandriana tsara ve ianao mety izy ho zanaka ianao any amin'ny distance lavitra ana ihany miara ory ny sasany nitady avocat nahita avocat ny fanambatambatra vola omena avocat amina million vitsivitsy mba hisolo vavana hoe ho amin'ny fitsarana ao ny fampahery amin'ny maman satria zary avy anatina fahoriana izy koa tsy maintsy anatiny ariny anazy a
mafimafy foana koa ary raha vao za sedrain'Andriamanitra ohatran'io izy ao anatin'le voka be efa hiteraka foana za atao garde à vue izy efa akaiky hiteraka telotelo andro de dikan'izany na ny zanaka anaty kibo aza miatrikady koa tanao zany ny zavatra vidina amin'ity zavatra ity tsy moramora ary aorinan'le izy voninahitra foana koa matetika tonga ny avoka avy any tsara fanahy aminao miresaka aminao pasteur inona ny tena zavatra misy marina so bon ao ary voaka avy ao ianao afaka somantsara ozany mpitsara hoe tsisy antony anamelohana an'ity lehilahy ity mivoaka avy ao ianao de mahen'olona faly hoe miara-mody mankany an-trano fa tsy voatazona tany dady courage ianao mahita an'izany hoe misy zanaka tianao faly aminao miara ory aminao eto ve zay amin'ny anaran'i Jesosy mampahery anay zany mampahery anay zay ny anankiray faharoa le tany amin'ny Covid-19 tsy mora zany iakasiasa igracia koa tamireny ay zay mozio isekina koa ny anaty kibo zaho fatina Covid-19 sempotra zavatra farany tsy tiako dia ny ampidirina hopitaly fa zany nanolo tena hoe hoentinareo amin'ny hopitaly pasteur Stéphane tondra tomobile tamin'ny fotoana io Citroën Jumpy mbola teo rehefa niteny an'izany dia mivadi-po daholy ny tao an-trano fa raha ontsana nangovotra hoe hidadany miteny hoe entina any amin'ny hopitaly phase finale zany angambo de pasteur Stéphane tondra tomobile de za ohatrany maheno ana ohatrany voyage ho any ankoatra zany fa za tsy miteny ohatrany maneno be zany io tomobile io tonga tany alolotany niala teo amin'ny 200 mètres maty le tomobile to izy pasteur Stéphane Jesosy inona koa ary zany kanefa za efa mesempotra mbola maty koa io zavatra io vavaka tompo ataovy tonga ny amin'ny hopitaly satria ohatrany tsy ho tonga any vetivety dia fen'olona koa tany amin'ny hopitaly ao fampahery amineny ao mahirezana eny sasany mitomany sasany mitsikilo ana satria za tsy afaka tonina olona eo akaikiko amin'io sy oxygène eny amin'ny orina fa za reraka reny ny sasany miaraka amiko inona koa rô atao raha efitra amiko ato reto olo reto olona andeha reto natao Andriamanitra misy dokotera ato anatin'ny fiangonana manao revitra aza kasinatra mivaravarana aza mikasika ninina ary mialatsiny fa na de amin'ny toilette aza ianao hitaingeny mihitsy ny toilette fa aza mipetraka ianao hasambako iaina amin'ny extraordinaire zany amitrana amin'ny soara jeté daholo zay zavatra kasinao napoagnena inona satria tao anatin'le izy mafana tsy mora tamiko zany misy rahalahy misy ranabavy mitsikilo mivaravarakely io mahery aho misy namana misy tonga manao massage enany misy tonga manatitra sakafo misy tonga mitondra latabatra misy tonga manao garda misy tonga misy zanaka ato zany misy tonga manatitra vola isanandro ato mama ato manohana satria amin'ny fotoana io androna Covid-19 tsisy mandeha ny affaire rehetrarehetra tsisy mandeha ny business rehetrarehetra amin'ny arabe tsy misy olona fa mbola misy tonga manatitra volany tia anohanana ny dada tia komba anohanana anao tao de alleluia zany raha lasana bavy teneno namanao efa mety reny tsy mora zany raha lasana bavy tsy mora zany zazakely amin'ny efa ivoaka afandraina mitondra ny maman amin'ny tomobile mandeha any amin'ny hopitaly andeha hiteraka zany any amin'ny hopitaly hafa za zany amin'ny hopitaly hafa izy ndray mankany amin'ny hopitaly hafa andeha hiteraka eo zany no ahitanao misy miaraory aminao ity fivovany ity zany tsy vitany tompo apio aho hoe tompo fa mahay izy ianao miaraka amin'le mpanompon'Andriamanitra mitondra anao efa nomen'Andriamanitra anao io
fanomezana nomenanao io maizanao miaraka aminy. Fa ry Paoly ny fiangonany ny hevitra azy, ry Petera ny fiangonany ny hevitra azy. Petera tafiditra any amponja fa ny antrano ry mamany Roda, ny fiangonana mivory mivavaka tompo avoay Petera, fa ny anjely tonga mankany amin'ny Petera manafaka ny Petera any. Mandre anaty tsara vera lasana bavy lazao namanao efa iray isika hoe niara-ory tamiko anareo izy kanan'inona niantra anahy. Sotran'Andriamanitra tamin'ny aro-taona rehefa nanomana ny dia tany Fransay, be dia be ny fanohana na ny tany ampitananomasina na ny teto atoerana. Fieverana daholo zany, sady fitsinjovana ny fiangonana mba fampandrosoana na mivady any koa ny amin'ny fanitarana ny fanjakan'Andriamanitra. Rehefa nivoaka tany Afrika Atsimo zay tamin'ny 2016, tamin'ny 2012 za rery 2016 zay mivady, be dia be no niarany asa nanohana ny fivoahana itany. Ary na efa any azy zay mbola misy foana koa manohana satria te ody zay, satria efa lavalava le fotoana, ny vatsy efa ambanimbany a, de miantso rahalahy aty Antananarivo misy tonga de efa makarakara ny fampandrosoana ny fidinay, de tsy maintsy mandoha billet d'avion ambonin'le teo satria nandeha nody alohan'le fotoana andehananao ianao misy mandamina daholo zany rehetrarehetra zany. Fampandrosoany zany raha lasana bavy malala. Andonge jerentsika ny toyany io firy zao 15 na 16 15. Ary fantareo koa ny Filipianina fa tamin'ny andohany filazantsara rehefa niala tany Makedonia tsy nisy fiangonana nanany raha tamiko ny amin'ny fanomezana. Inona ny lohateniny afatra zao? Fanomezana sy fandraisana afa-tsy anareo ihany. Inona le hoe fandraisana? Accueil, zany hoe mandray an'le mpanompon'Andriamanitra ianao, manome an'le mpanompon'Andriamanitra ianao. Fa fony tany Tesalonika dia nampanatitra hoa indray mandeha amana indroy anareo amonjy ena. Tsy nisy fiangonana izy nanany raha tamiko. Afa-tsy nareo tamina fanomezana sy ny fandraisana. Avereo ny fanomezana, fandraisana, fanomezana, fandraisana. Sotra manokana nareo aty France izay efa hatramin'ny taona lasonareo efa niomana. Ao no efa nampiseho fiara ty ny fiara andehananao papa rehefa tonga ty ianao. Ao no nikarakara ny hébergement, namoaka vola tsy toko tsy firohana hatramin'ny karama nao aza dia nampahafantarina tany amin'ny ambassade rehetrarehetra tany any amin'ny banque sy ny tarina noho ny fitiavana anay. Ao koa vao karakara nyty dia ty zay de efa misy mamoaka fiara ndray ao ity ny fiaranareo papa rehefa tonga ty ianareo. Ary misy mangataka mba mivantana ty re papa sy ny tariny sy ny tariny. Misy manomana hôtely sady hoe ary iny hôtely mety aminareo. Zay ny atao fandraisana izany. Zay ny atao fandraisana. Zay ny atao fandraisana. Zany no anisan'ny nanakatonana ny fiangonana tany Avangaindrano. Satria tany Avangaindrano no fiangonana anisany tsy nay nandray nay indrindra, tsy nay nandray olona indrindra tamin'ny fiangonana nandrananay teto amboniny tany. Anisany anankiray tsy tiako resahana loatra satria za efa tsy tia miresaka olona le nandeha reny, de le mpanompon'Andriamanitra teo atoerana anisany nanodina, de rehefa tonga tao efa tsy azo tsony le olona ireo, tsy azo tsony le olona ireo. Nanotory teny aza tsy voaray, de ny avarana akatona fa tsy mety amintsika io. Tsy mety amintsika fa ty fiangonana ty mihitsy tsy mety, tena janona le fiangonana. Fa misy fiangonana koa Avangaindrano ao Alopary miaraka amin'ny pasteur Jérôme fa tena mahay mandray olona tsara. Samy Avangaindrano fa le ray tsy mahay fa le ray mahay. Ao pasteur Jérôme mandroso tsara ao, sa tsy zany? Izy adolo nefa tao Alopary Avangaindrano taminareo pasteur. Nareo telo amin'ny rahalahy fa atao daholo. Mandroso ao, any manodididina ny roanjato latsaka kely ny mpino any amizao. Ty afatanana ho an' Jesosy. Zay tany voaray tsara. Voaray tsara zay tany
tany lopariny vangain-drano fa le tany tsy mahay mandray mpanompon'Andriamanitra mirava ny fotoana na ny manantona anao aza tsy misy na mba miresadresaka na miaraba hoe miaraba anareo tonga vilavitry nareo inona vaovoany tsy misy. Tsy haiko hoe tsy ampy ve le fampianarana mpanomon'Andriamanitra maromaro no efa nifandimy tao tsy haiko hoe naninona fa hitanao fa maty hatramin'le fiangonana ary ny mpino manitra daholo sahirana daholo satria sady tsy mahay mandray no tsy mahay manome. Raha ny dépense lany avy ety mankany satria zay nanofa tomobile nandeha tany nanofa 4x4 manodididy raha ny 10 millions any a ny lany raha ny carburant sy ny sakafo sy ny hôtel. Nisy fiangonana re de Madagasikara nefa no nanasanay tany fiangonana zay pasteur JC zay fa wow tena mipetrapetraka ny fandraisana. Izy moa zany ny teny tamiko hoe mety vera tsy hainaina polisy ianao miaramila sy ny tariny atao cortège 20 km alohany idirana eo de fa tsy hainaina ianao aoka ho afa aleo tsy am'izao zany aleo hiditra tsotsotra ihany ao an-tanàna ao tahiny tompo ianao a pastera de tsy nety tam'le izy de tsy natao le izy say ka tsy hainaina ohatrany manamboninahitra be any reny va tsy nanaiky tam'le izy fa rehefa tonga tany vao miditra eo ambavahady raha mbola fitsenana zany sy ny mpanompon'Andriamanitra tonga nirak'Andriamanitra oa ampiasain'i Jesosy sy ny tariny tapitra ny fotoam-bavaka mandeha ny connexion ny pastera mandeha ny vorotsiloza mandeha ny akoho ny plein temps eo tonga dia anatin'ny 10 minitra nareo sambory eo akoho io zao de zao voasazy zay tsy mahavoasambotra an'io tonga jusqu'à taty ny akoho vorotsiloza sy ny tariny fa jereo le fiangonan'ny pastera zao ao amin'ny Facebook nareo afaka mijery hoe fiangonana Ambody Salama re de Madagasikara eny Vangaindrano fa matanjaka be sady mandroso be satria nahoana mahay mandray izy sady mahay manome izy. Avereny hoe mahay mandray sady mahay manome, mahay mandray sady mahay manome. Avereny farany mahay mandray sady mahay manome. Zay ny secret. Fandraisana sinina izy teo fanomezana tsy mbola nisy fotoana natongavany papa Rodolphe tatika niraisiko tamin'ny fomba tsotra zany. Tsy mbola nisy fotoana natongavany papa Hertina tatika no maivomaivaniko vao tapitra ny fivoriana de mitady azy ny ataonay mivady aiza no ahitananao zao papa. Jereo tsara ny fiomanana amin'ny fandraisana azy satria olo-pasoavana izy mipetraka tsara ny fandraisana ho anazy satria ray aman-dreny am-panahy misy zavatra ao aminy. Raisinao izy amin'ny mahiraka Andriamanitra azy, raisinao izy araky ny fahasoavana ao aminy ao. Fa zay zavatra zay amalina Andriamanitra anao, hitahina Andriamanitra anao, hitsinjovana Andriamanitra anao, hikarakarana Andriamanitra anao, anosorana Andriamanitra anao, hidebloquena Andriamanitra ny zavatra mity rehetrarehetra. Ontsa ny foko maly mpisanambavy anankiray ato amintsika ato andeha ody zay mandalo tsara mandroso iny tondra fiara de zay manko misy taona hitanareo fa tsy hitanareo ahoana moa zany misy taona mahitanareo fa tsy hitanareo de misy taona koa zay hitanareo fa tsy mahitanareo. Sy taona mitondra fiara dada ka maro be ny dada eto janga manko tsy fatry dada iza moa zany de ho an-tany anrerala iza moa dada izy teny de misy mahita zany afa tsy mahita de mba nahita de misy nambavy anankiray ino ahy ranona mantsy anena afaka adiny ray tanao any misy mitady anao ny ao an-trano ao ambany ao de za ka mitsy nivoaka mihitsy satria mbala ady ariva kosa sa inao moaly sabotsy ariva tamin'ny telo tsika maly vao mirava za reraka zay andeha hivoaka andeha hijery sakafo dia tsy nivoaka mihitsy avy leo rehefa za mandeha voaka aveo mionamina mbola reraka de vao nidina de izy mipetraka ambany ao de ao anaty arina misy akoho zay ao anaty arina de zay andre papa tena te anatitra nyty zavatra ty aminao zano andianao aty nandeha tongotra ianao avy any misy ianao aviana hitanay ianao tetany tsara mandroso namakivaky an'iny lalana iny anao toandro be andeha anatitra akoho aty aminay aty nidianao hitan'Andriamanitra ny fo ohatran'izany.
Tovy aleloia zany raha lasana bavy. Dia le olanao madinidinika sy ngezangeza sy ny mafy indrindrany vahan'Andriamanitra noho izay fonao mahay mandray sy mahay manaja izay raha lasana bavy malala. Tanao misy zavatra tsy vitany hoe taio atompo sy omeo an'izao atompo, fa zany zavatra zany no tadiavan'Andriamanitra ho ataonao. Dia tonga ny hariva dia namangy olona zay dia tao ambadiky le tranony vanginay, ao ihany koa misy andrana bavy. Dia aleo zay mba nitsaka ato tranonao dia nitsana dia izy sendra tsy hita. Dia niverina izy nahitanay, saika andeha hividy soda ho anareo ange zay. Ôko zay ho hafa mba efa nahazo akory zay iny, mba ataovanao ndray zany soda zany. Alleluia. Dia hoy zay hoe ho tahiny tompo io zavatra ao anatin'ny fonao io. Misy olana mafy be sy mangidy indrindra io, misy tsy vitany vavaka fotsiny io, fa ianao maiza mandray, dia ianao maiza manome, fa Andriamanitra hitantsehatra amin'io zavatra io raha lasana bavy malala. Mba mahazo resaka venao azafady. Mamaly io fanomezana io, mamaly io fandraisana io. Tena mamaly io. Be dia be amin'ny fahasoavako androany. Ankoatra ny vavaka fa vokatra ny fandraisana sy fanomezana. Be dia be. Tena be dia be. Fandraisana, maiza mandray lehilahin'Andriamanitra, vehivavin'Andriamanitra. Sika tsy miditra amin'ny lehilahin-jainy ireny. Sy sady zay koa tsy vonona ho amin'izany. Nisy taona nisy rahalahy zay lanjanay indray andro. Tena zay nge pastera, tena raha azoko atao dia nampidirina tato anatin'ny vatako ianao io, fa tena tiako loatra le ositra ao anatinao. Tena azafady aminao aloha dia nibataina dia naka Andriamanitra ampidino aza, ampidino, ampidino. No bataina. Tsika tsy miditra amin'le milanja reny, fa maiza mandray mpanompon'Andriamanitra. Ny fiangonana inanay le olona eo atoerana tsy tena mahita le fahasoavana, fa ny olona mijery lavitra no mahita, ary efa mivoaka iny grave be ny miracle sy ny fahasoavana mitranga ny ambadika any. Inona ny antony? Le fandraisany olona azy sy ny fanomezany olona azy. Fa misy maso efa zatra mahita anazy isan'andro. Sasany aza manondra kondrany eo dia papa ino papa. Sasany mody mivavaka raha vao tonga izy. Matory be ao aminao verflo be ao. Raha hita i papa iny dia sendra niratra ny masony. Alleluia. Ny sasany tena mbola anatina position matory mihitsy ake, sendra eny ny feo anao nanietsika tampoka ny tanany. Alleluia. Anaran'i Jesosy. Tia tompo ahy diny taloha vavaka. Tsisy hoe aizany directive an'izany vavaka izany. Tsy dira-pahasoavana amin'izany. Manomboka eto maiza mandray lehilahin'Andriamanitra sy vehivavin'Andriamanitra. Fandraisana sy fanomezana veriny, fandraisana sy fanomezana. Overflow se maheno tsara ve nareo azafady? Dia eno i tsara, tsy izy mampalahelo no mahatonga anao manome, fa vakitsika ty toyany ty. 17 nefa tsy toy ny mitady ny fanomezana no ilazako izany, fa mitady ny vokatra tombo voninahitra reo mitady inona ozy? Mitady n'inona hoe? Ianao zany rehefa manome dia mahita inona ianao? Vokatra ianao dia voninahitra ao ianao ihany mahita ny voninahitra Andriamanitra any amin'izany. Kisany izy mahatonga mampianatra an'izany, tsy za mitady fanomezana fa za mitady vokatra ho aminareo. Ianao no mahita vokatra ny amin'izany. Mitady ny vokatra ho voninahitra reo. 18 fa manana ny zavatra rehetra sady manana mbiampy azy. Feno ary efa nandray tamin'ny Epafrodito ilay zavatra nampitondrainareo dia anitra ankasitrahana, fanatitra tian'Andriamanitra sady ankasitrahana. Ny zavatra omenao mpanompon'Andriamanitra, inona ny anarany? Fanatitra. Ianao zany rehefa nanome zavatra mpanompon'Andriamanitra dia nanome inona ianao zay? Fanatitra.
Nanomenina tsara hoe zafady fanatitra. Hitanao any any tompo. Anomeanao hery any Andriamanitra anomeanao fanatitra mpanompon'Andriamanitra. Fanatitra tian'Andriamanitra sady maninona ozy ankasitrahany. Faranatsika le toyany. Toizana azafady izy teo. Averena izy teo, averena izy teo. Fa mbola misy tsy voavakiko. 18 eo ny farany. Nefa raha nampitondrainareo dia anitra kasitrahana. Fa natitra tokony misy 19 fa zay zany voasoratra. Jereo anatin'ny baiboly ary. 19. Zay mahita miara-mamaky amiko. Fa Andriamanitro, wow, ahatanteraka zay rehetra tokony ho anareo. Raha afaka soratana vetivety zay dia ataonareo. Araka ny hareny amin'ny voninahitra ho amin'ny Kristy Jesosy. Andriamanitro ahatanteraka zay rehetra tokony ho anareo. Ahoana ozy? Tsy hainiko tsara. Tonony tsara hoe. Tovy mafy be hoe. Zay lako alizy mba kopie-nareo vetivety fa misy zavatra tsy hitanareo tsara lesy. Kopie vetivety voyons lesy. Tsy Andriamanitra. Ahoana ozy? Fa Andriamanitro. Andriamanitro. Ahoana ozy? Ahatanteraka izay rehetra tokony ho anareo. Araka ny hareny amin'ny voninahitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Inona moa le dikony Andriamanitro? Ilaina metraka fahasoavana ato amiko. Ilaina niraka. Ilay mampiasa. Ilay manositra. Ilay mitahana. Ilay mombana. Ino zay ahatanteraka zay rehetra tokony ho anareo. Ilay manao zavatra eo amin'ny fiainako. Ino izy no hanome zay tokony ho anareo. Azonao moa zany. Misy zavatra zany tokony ho anao. Dia no le fandraisanao ny mpanompon'Andriamanitra sy ny fanomezanao ny mpanompon'Andriamanitra. Dia ny Andriamanitra ny mpanompon'Andriamanitra iny. Ilay momba azy io no manome mahatanteraka izay tokony ho anao. Azonao ve zany rahalasana baba? Misy zavatra tokony ho anao. Inona ny tokony ho anao? Ianao hoe tsy fahita hoe misy zavatra tokony mba ho anao kosa e. Dia misy fotoana tsy vavaka no atongavana. Tsy vavaka ihany no atongavana. Fa inona? Fandraisana sy fanomezana. Aza ohatra ny zanaky ny mpaminany tamin'ny andron'ny Eli, zay mandray notina fampianarana fotsiny. Fa meteza tahaka ny Elisa zay nanompo tamin'ny fandraisana, nanompo tamin'ny fanomezana. Ny Andriamanitry Eli amin'izay no nanome zay tokony ho any Elisa. Zay tsara. Ilay nombany, ilay Andriamanitra Jesosy Kristy, ilay nombany Jesosy Kristy no nombany Petera, satria vao nanomboka ny ministerany i Jesosy dia efa nisambony Petera no nisitrahany Jesosy. Ary mandehandeha reo mandeha amin'io sambo foana, mepita fary, tsy mbola nanofa lakana mihitsy reo, fa ny sambon'ny Petera efa navadika tomobilin'ny fiangonana. Dia jereo nitahin'Andriamanitra ny Petera. Ny Andriamanitra io mpanompon'Andriamanitra io mahatanteraka zay tokony ho anao. Ka izao amaranako azy. Ny fifandraisana amin'ny mpanompon'Andriamanitra tsy relation. Namako be pastera, iny mihaino ana, iny ohatr'izao. Tsy relation fa communion. Azafady inona hoe connexion, fanajana sy fanomezana. Atao fiainana. Atao fiainana. Atao fiainana. Ataovy aleluia.
raha vao maneno ny telefônina ny raiko ara-panahy ka ny anarako ny eo mino a fa efa mahafantatra sady izy hoe connexion zany. Misy fotoana ihany a misy vavaka ilaiko, misy fotoana ihany a misy zavatra hafa, fa ny ankamarony dia connexion. Raha tianao ny fahasoavan'Andriamanitra hietsika hiampitany aminao, aza zatra fotsiny hoe zay manana pastera, aza zatra fotsiny hoe ampiasain'Andriamanitra pasteranay. Ok, efa hitako. Fa mianamo zany fahasoavana zany, mianamo zany resaka connexion zany. Tsy mitovy ny fiainan'ny olona connecté amin'ny fahasoavan'ny mpanompon'Andriamanitra sy ny olona tonga am-piangonana fotsiny miady mafy amin'ny vavaka ataony, miady mafy amin'ny tolona mambavaka ataony. Misy olona faly fotsiny mahafinaritra pasteranay de zay, fa ny an'ny sasany tsy mijanona amin'izay fifalian'izay, fa connexion. Avereno ary le verset teo na de fa mazava fa mareraka ihany nareo nitady anazy de vakina le izy. Fa Andriamanitro, avereno tsara izy teo, ahatanteraka zay rehetra tokony ho anareo araka ny hareny amin'ny voninahitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Vetivety zao nisy olona anankiray tany a France manoratra amiko, nandefa vola amina euro maromaro. Izy hoe ny antsasaka izy iny fahafolo-karena papa, fa ny antsasaka izy iny fanatitra ho any maman. Fa izy zay efa mahafantatra an'izany, fa tamin'izy tany Antananarivo teo iny sasaka andao zavatra ho anazy, mba ho anazy amin'izy mandalo Antananarivo, fa teritery ato amin'izy iny zao zay vao afaka anao an'ilay izy. De jerenao fa amorain'Andriamanitra foana ny fiainan'ny olona. Manana olana amina asa anankiray afaka eo, tsy misy firy volana akory, tsisy roa volana akory, efa amina asa tsara noho ny teo aloha indray izy amin'izao fotoana zao. Nanana olana tamina trano mitady trano amin'le toerana akaiky le fiasana vaovao hitany, tsy mora zany mitady trano zany, fa tena hita trano tsara lavitra noho ny teo aloha eo amin'ny toerana akaiky ny fiasana. Hitanao amorain'Andriamanitra ny zava-misy. Misy zavatra tsy vitany ezaka sy ny vavaka ao ihany, fa ambadiky ny fanomezana sy ny fandraisana no hisitrahana ho azy. Manombo mitsangana amin'ny anaran'i Jesosy. Maniry hita fiainan'ny tsiraray avy androso andeha lavitra, io fiainana mipatina, io fiainana tsy mandeha io, raha zavatra tsy ainanay tsy torinay aminao. Fantatro raha ny zavatra ilako vola amin'ny fiainako tsy toko tsy forohany, kanefa matoa tsy maniry voly fotsy isan'andro ary za tsy de hitanareo mpitaraina satria za connecté, misy lalana misokatra ary misy avo iakarana foana, satria sarotra amiko ny iaina tsy misy connexion amin'ny fiainana. Ny mpanompo sampy aza connecté, ny mpamosavy aza connecté, fa ny mpino zatra zavatra gratuit toy izay Andriamanitra ozy manome zavatra maimaimpona. Non, manao zavatra maimaimpona Andriamanitra, fa manana ny principany izy, fandraisana sy fanomezana. Maka soratra masina tsika eo am-pitsanganana. Timoty faharoa toko voalohany andininy 5:12. Timoty faharoa toko voalohany andininy 5:12. Amin'ny anaran'i Jesosy. Miaraka tsika azafady. Fantatrao fa efa nafoy izay rehetra any Azia, isan'ireny Figelo sy Hermogena eo aloha. Fantatrao fa efa nafoy. Misy foana olona mahafoy ny mpanompon'Andriamanitra. Ninina soa nataon'ny mpanompon'Andriamanitra taminy. Misy amin'ireto rahalahy ireto zao miresaka amiko dia mahagaga mihitsy, dia ranona ve de nafoy anao papa, ranona ve de nafoy anao papa, soa nataonao tamin'ireny zay.
soa nataonao tamin'ireny zay, reny aza navanao ohatra zao. Misy foana io. Ianao ve anisan'izany? Ianao ve anisan'izany? Ianao ve ho anisan'izany? Efa nafoy anao izy. Nafoy. Ozy ny anabavy anak'iray omaly. Papanay izy nisy fotoana taty Majanga taty, de namonjy fiombavaka niaraka tamintsika tao, de gaga mihitsy hoe ino ny pasteur anareo, sambatry nareo eto. De izy ianao izy mametra tanana de menjerazera ny olona, de ozy izy sady mananto ny olona manao birsy izy de miteny hoe sady mananto ny olona menjera, ha e raha ko ny ty marô da mbola misy magnezika avao, da mbola misy magnarasy avao. Izany mietrehitra tsy tokony isy anaratsy tsony efa zao ve ny fomba an'Andriamanitra azy. Misy foana ny mahafoy e. Misy foana ny mahafoy. Anontaniana namanao, ianao koa ve mba hafoy rehefa kelikely eo e? Fa misy ange mahafoy ange. Ry dada Paul nafoin'ireo. Nafoy anazy rehetra tany Azia, anisan'ny reny. Dikan'izany maromaro le nafoy. Anisan'ny reny le anarana sarotra tononona teo iny. So ihany fa tsy ny anarana avany, ianao manko mora tononona, fa mba anarana sarotsarotra tononona reny le mahafoy. Tadidio fa ny fahasoavan'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny mpanompony natoy zao anao. Nampamanjamanja ohatran'izao, nampamandimandina ohatran'izao, napetipety ny fiainana ohatran'izao. Tany anaty lavaka ianao teo aloha, fa nakarin'Andriamanitra ianao noho ny fahasoavany. De ozy Paul, efa nafoy ana. Zay rehetra tany Azia, anisan'ny reny averenao azafady. I Figelo sy Hermogena. Sainz, omeny tompo famindram-poany e, ny ankonany Onesiforos. Satria nambelombelona ny fanahiko matetika izy, fa tsy menatra ny gadrako. Ya. Ianao zany rehefa manampy mpanompon'Andriamanitra, mikarakara ny mpanompon'Andriamanitra, de zao ny tadidio, maninona ny fanahany ianao? Mamelombelona ny fanahany. Wow, velombelona ny fanahany rehefa manomboka mba mijery azy ianao. Rehefa manomboka mba hoisany olona mba mihevitra azy ianao, velombelona ny fanahany. Matsiaro manana namana izy, matsiaro manana zanaka izy, matsiaro manana mpiara-miasa izy, velombelona ny fanahany. Vao miditretra izy de efa mipetrapetraka daholo ohatra, ny asa rehetra de matsiaro maninona izy, velombelona ny fanahany. Ralasana ambavy am, zay mba andraikitra napetraka Andriamanitra aminao, ianao aza mampifilafila izany. Fa ny tompo anenina ny mehany io fahasoavany io, ny tompo nanendry ianao tahaka ny nanendry reny anay amin'izao andraikitra zao, de mba nanendry ianao koa izy amin'izay andraikitra zay napetrany aminao. Ataovy tsara, de mba mikendre koa hoe ataoko se mba hampahazo aina nyty mpanompon'Andriamanitra ity, ataoko se mba ya, tsy maninona ataontsika an'izay, zay mampalezy azy amin'izay asa nampanaovan'Andriamanitra azy, ataoko se mba hampahazo aina ny fanahany. Fa rehefa velona ny fanahany voataza i mianakavy. Zay azonareo atao ataovinareo aty ivelany, nareo aty a France. Ao moa rahalahy Ludovic mivady, izy ny tompon'andraikitra voalohany amin'ny asa ato a France ao, fandray tsara amin'ny lafiny teknika aty amin'ny foibe nareo a. Ataovy zay vitanareo ao, tsy maintsy manao ny anjara fanimpona zay napetrako ny tompo amintsika ato France isika. Ianareo ny maso ivo ao. Tahiny tompo manokana nareo miparitaka manerana ny zao tontolo zao aty a Koweït, Liban, aiza daholo izy iny, Guinée Bissau, any Arabie Saoudite, any Belgique, any amin'ny faritra maro isan-karazany a, izay manohana ny fitoriana filazantsara atao aty a Mahajanga, satria maro amin'ireo miparitaka any ampitan-dranomasina no mandefa ny fanatotra ny fahafolo-karena isam-bolana ampandrosoana an'ity asan'Andriamanitra ity, ty afatanana mafy be ho an'Andriamanitra.
ankoatran'ireo torohevitra omeko anareo dia ny fanomezana mpanompon'Andriamanitra. Inona tsara hoe azafady? Ny fahafolon-karena tsy ho an'ny mpanompon'Andriamanitra, ny fanohanana ny asan'Andriamanitra tsy ho an'ny mpanompon'Andriamanitra, fa ny fanomezana mpanompon'Andriamanitra efa ny mpanompon'Andriamanitra zany. Jereo zay zavatra ilainy, jereo zay zavatra ilainy. Halleluja. Jereo zay zavatra ilainy ahafahany mampandroso ny asan'Andriamanitra. Atsangana ny tranonao ianao, avovidy ny fiara anao ianao. Raha tsy bloqué zay tsy bloqué zany ianao, raha tsy voasakany zay tsy voasakany zany ianao, raha voata zay voata ianao, satria zay ao aminay no ataon'Andriamanitra any aminao. Misy zavatra tsy voatosiky ny vavakao, fa ny fandraisana sy ny fanomezana izay no anaovan'Andriamanitra azy. Mandeha navy ianao raha lasana mavy malama. Zay ny toy izao androany, taon'ny vavaka, fa koatra ny vavaka ao ny fandraisana sy ny fanomezana. Narary taminay ny vavaka ho an'ny kirariny dokotera, ny nandroaka fanahy ny fahafatesana tsy niala tao amin'ny fasana tao be felantanana. Tsy hitanay koa hoe niala izy, mbola matimaty foana ny sasany tao. Narary taminay zany satria ambany ianao dia mandeha foana ny ianao e, ambany ianao komplexé tany aloha tany, satria ambany ianao. Fa nentiny fahasoavan'Andriamanitra miakatra ianao, tsy mitomano arabaina, tsy mitomano ajaina, fa manaraka ho azy ianao nihaja sy ny voninahitra. Alleluia zany lalasana mafy. Misy zavatra tonga dia manaraka anao azy, misy porte tonga dia mivoa ho azy vao mijoro ianao, misy zavatra tonga dia mety ho azy vao eo ianao. Ao ambadiky ny fandraisana sy ny fanomezana. Iandry Eniza ndray nareo vao andray, Anjely Gabriel ve, i Mikael ve, sa iandro Rajoel. Iandry Eniza ndray ianareo vao anokatra fo, anokatra tanana. Misy lehilahin'Andriamanitra eto aminareo, misy vehivavin'Andriamanitra eto aminareo. Sambatra nareo fa nomen'Andriamanitra cadeau. Alleluia. Ary fitahin'Andriamanitra izany. Iandrinina ianao vao anome, iandrinina ianao vao anome, iandry million, iandry miliara, ny fanomezanao azy no atongavan'izany zavatra izany. Atao fiainana, atao fiainana, atao fiainana. Omen'Andriamanitra famindram-poany eo izy ny ankonany Onesiforosy, satria namelombelona ny fanahiko izy, tsy menatra ny gadako izy. Misy olona milaza eny migatra foana iny zao iny, misy feo mandeha momba ny mpanompon'Andriamanitra, misy loto manaraka mpanompon'Andriamanitra, fa izy tsy menatra anahy, tsy menatra anahy. Sa tena resy lahatra ny amin'ny zavatra ataon'Andriamanitra atao anatin'ny fiangonana. Namango tokantrano anankiray ato amin'ny iny herinandro lasa teo iny, ozy le rahalahy dada mangataka ozy mba ho any an-tranonay ianao, mba hivavaka ho an'le tranona tsanganay. Dia omeo anany numéro téléphone-nao va ho any avy any tendrombohitra tamin'ny atalata. Izy any tsy haiko tsony ny fokotany iny, any Paris ngidro iny sa inona iny, dia any ambadika ny Shell iny station sa inona iny, Galana iny, any ambadika be any. Tsara honenana zany ny anaran'io tanàna io. Lavitra zany, mbola mandeha tongotra lavitra be miala ny arabe. Mazoengatoranga mba ho aty mantsy anazy. Lavitra io. Dia manao fiompiny izy ao, miompy biby maromaro izy, dia mbola mivarotra koa tantely. Dia zavatra ompiny ao mamokatra tsara daholy, ary tena mety. Dia ozy raha nabavy sambatra izay ozy, dada ary tena tianao zay,
mba nanana ny fiangonana ihany zay taloha ary nanana ray aman-dreny ara-panahy fa tsy mbola nitsidika ny tranonay. Fianareo tonga aty zao. De iny zavatra tsy karotro ny fitahin'Andriamanitra manaraka andro zareo. Vita zay de nanome valopy moa izy, valopy matevina. Tenenina namanao valopy matevina hoe. De avy taiza moa taizana andehananao izy maman tamin'ny raha olona ohatran'izao reno izy tamin'ny anao tany amin'ny manara-penitra tamin'ny Covid-19 de tonga tato foana reno izy nanome nanampihinana tato nanampihinanao tany manara-penitra nefa zareo tsy azo konina ato anatin'ity fiangonana ity. De jereo natsangana trano reo any mandeha tsara ny biby fiompony ary mandeha tsara ny fandraharahana. Alleluia raha lasana vavy malala. De jereko tamin'ny zavatra nomeny fa olona efa mpanome izy. Tanao misy zavatra tsy voatosiky ny vavakao ihany fa ny fandraisanao sy ny fanomezanao. Ny mpino tafavoaka, ny mpino lasa lavitra, ny mpino mamokatra, de mpino mandray tsara mpanompon'Andriamanitra ary manome tsy le mivoady reny. Za misy fotoana mbola nomero alina ny dada io. Misy karazana mpino ohatry zany. De iny zany nofinofina indray tsy zany fa manomboka anao araky ny fahafahanao ary ataonao fiainana le izy. Misy taona tao anatina ray volana sa roa volana nanao fanahinina isaky ny alatsinainy, zany hoe isan-kerinandro zany, de mandefa zavatra alefako avy amin'ny telefonako transfereko, za tsy miantso tsony any amin'ny ray aman-dreniko ara-panahy isan-kerinandro. Ny antony anaovako le izy transfert am'izay tonga de fantany hoe avy ety amiko, fa raha alefako kioska de tsy fantany fa lasa tsy maintsy miantso fa tonga de fa hitany fotsiny. Vao hitany iny misy tanana sanatra any hoe tompo taio ty zanako ty, tompo zareo ty zanako ty. Zay toy izao androany de noho ny fahasoavan'Andriamanitra. Alleluia. Faranatsika le verset farany teo eny. Fa raha tany Roma izy de nitady afatratra ka nahita ny tompony ampahita azy famindram-po amin'ny tompo am'izay andro zay ary ny afantatra nanompoly tany Efesosy de fantatra tsara. Onesiforos zany olona naninona nanompo ny servir any apôstôly Paul, servir manompo ny apôstôly Paul sady mamelombelona ny fanahiny, manompo manome zay ilainy, omeny tompo famindram-poany eo izy. Ninina zavatra mitrangany amin'ny fiainanao any rehefa mahay mandray sy manome anao ahita ny famindram-pon'Andriamanitra ianao amin'ny fiainana. Amindra fo aminao Andriamanitra, ampahitany ny famindram-pony am'izay rehetra ataonao aniainao. Ho an'i Jesosy irery ny voninahitra. Raha eo misaotra anao androany tamina fahanainan-dray an'izay fampianaran'izay. Mankasitraka indrindra re Jesosy, voaray ny afatra, mamela anareo hivavaka am'izao fotoana izao, manandra tanana de hivavaka handray an'izay tenin'Andriamanitra zay, anovan'izany ho fiainana amin'ny anaran'i Jesosy. Sotranao indrindra Andriamanitra amin'izany Andro. Alléluia.
anarana reny Jesosy. Oka olona oka tena olona connexion zay tompo, tsy nivavaka ihany Andriamanitra, ny mama ro zavatra lalovanay fa ala connecté, ny olona connecté zay Andriamanitra amle fasoa connecté zay Andriamanitra amle fasoavana inapetraka anao amle lan'Andriamanitra. Mila olo manompo oka zay petraka amle manompo Andriamanitra, mametraka an'izy ireo amin'ny toeran'Andriamanitra. Satria ilainay fasoavana ao anatin'izy ireo, ilainay zany Andriamanitra, ny connexion zany. Misaotra anao indrindra amin'izay Andriamanitra, oka zay olona connecté, tsy tapaka amin'izy ireo Andriamanitra, tsy tapaka amin'izy ireo Andriamanitra, satria izy ireo napetraka anao hitondra an'ity ministera ty. Misy olona ny ambadika any mahay mametraka an'izy ireo mitoerana, mitroka le fahasoavana avy ao anatin'izy ireo. Ka zay tatoerana koa Jesosy oka tsy jery fotsiny fa hitroka zavatra avy ao anatin'izy ireo, ayametraka an'izy ireo amin'ny toeran'Andriamanitra mba hitrona zany fahasoavana zany. Alleluia. So ivavaka fotsiny, ivavaka anao manalina hoe taio zay, fa mila mametraka an'izy ireo amin'ny toerany mba connecté amile fahasoavana avy ao amin'izy ireo Andriamanitra. Zany mahatonga anay tompo misaotra anao amin'izany fampianarana zany, isoraka anao nina Andriamanitra mba nanafanao nanitsy anay, misaotra anao nina Andriamanitra mba nafanao nampianatra anay mba ametraka an'izy ireo amin'ny toerany mba toetra mahazanaka Andriamanitra, petraka mahazanaka Andriamanitra. Tsy jery hoe taka ny fijerinay namanay ny fijereny an'izy ireo, fa fijerinay an'izy ireo dia olona nametrana Andriamanitra fahasoavana, olona nametrana Andriamanitra zavatra ao anatin'izy ireo, ka hainay ametraka an'izy ireo amin'ny toerany miondrika ambany fahasoavana. Zany Jesosy ny zavatra tadiavinay, connecté andro aman'alina ao ambany fahasoavana izy ireo. Halleluja, halleluja, halleluja. Zany tadiavinay Andriamanitra, mila olona connecté zay, oka connecté zay Andriamanitra, oka connecté amin'izy ireo isanandro, tsy relation fa connexion, tsy relation fa connexion. Halleluja. Oka zay olona connexion Andriamanitra, oka zay olona connexion Andriamanitra. Tario tsara izay uconnecté mandrakariva amreo ray aman-drenay ara-pana amany falifarana ireo, anao zay zavatra ampahasoainana izy ireo eo amin'ny fiainana andavanandro. Tompo, omeo anay zany, omeo anay atsara zany, fo manaja, fo manohana ho an'ireo ray aman-dreny ara-pana. Tsy ho vesatra ho an'izy ireo zay, fa mampandroso miaraka amin'izy ireo amin'ny fanjakanao. Tario zay ho zanaka matoky, ho zanaka mampifaly, zanaka tsy mampatezitra, fa zanaka mampahazo aina. Omeo anay izany Tompo, omeo anay izany Tompo, mampahazo aina an'izy ireo, mankatoy zavatra tsy ampianarin'izy ireo. Tsy relation fa connexion. Tompo, omeo anay izany, omeo anay izany, mahay mandray an'izy ireo, mahay mandray, manome zavatra ho an'izy ireo, mametraka an'izy ireo, mametraka ny fahasoavana zay napetraka ao anatin'izy ireo. Alleluia, alleluia. Oka olona connexion zay Andriamanitra, oka olona connexion zay tsy jery amin'izy ireo amin'ny fomba hafa, fa mijery an'izy ireo hoe raha iara-pana izy reto.
napetraka anao amin'ny toerana io. Oh, manao zay zavatra mamelembelona, zay zavatra ilainy izy ireo zay Andriamanitra. Manao zavatra mamelembelona ny fanan'izy ireo, mampahazoainan'izy ireo zay Tompo. Zay mipetraka mazanaka fotsiny hoe manompo, fa mipetraka hoe zanaka mandray zavatra Jesosy amin'izay zavatra omenan'izy ireo Andriamanitra. Maro sitraka zavatra avy ao amin'izy ireo nona fahasoavana mipetraka anao ao anatin'izy ireo. Ka zay tonga eto Jesosy mba te hitroka takany olona sasany anivelan'Andriamanitra. Petraka efa nisitraka zany fahasoavana zany, petraka efa mikonnecte tamin'izany fa nahita ny sitraka ny zavatra avy anetreuse avy anatin'izy ireo. Zany koa Andriamanitra mahatonga anay mila olona connecte zay. Dina zay eto amin'ity toerana ty mila connecte zay Andriamanitra, connecte Andriamanitra. Oh, mba hitroanay fahasoavana amin'izy ireo. Mila takany Elisa zay, mila takany Elisa zay Tompo. Oka tsy takan'ireo zanaka mpaminany, oka tsy takan'ireo zanaka mpaminany, oka takany Elisa Andriamanitra. Afantatra ny zavatra tiany ray nara-panany, afantatra ny zavatra tiany hotadiaviny ray nara-panany. Zany tompony ilainay, afantatra zavatra tokony ilainy ny ara-pananay sy ny ray nara-pananay Andriamanitra. Zany mahatonga anay Tompo, zany mahatonga anay Andriamanitra. Mila manompo zay, mila manome zay, mila connexion zay, mila manome zay Andriamanitra, mila manome zay Tompo. Dina zay ito amin'ity toerana ty. Mila mitroka zay Tompo. Tsy anray tenin'Andriamanitra fotsiny fa mila mitroka zavatra avy ao amin'izy ireo zay to. Mila mitroka fahasoavana amin'izy ireo zay Tompo. Zany natonga ny Elisa nanray anjara roa tao anatin'ny Eli. Misy zavatra napetraka anao ao anatin'izy ireo, ao anatin'izy mivady Andriamanitra. Ke higoka an'izany Tompo, fa mila connecte amin'izy ireo mila manao connexion amin'izy ireo Tompo. Afantatra ny tokony ataoko, afantatra tokony ataoko Andriamanitra, afantatra tokony ataoko Andriamanitra. Oka tsy olona varam-parina fa afantatra tokony ataoko mba niraisako ny anjarako Andriamanitra, mba niraisako ny anjarako Andriamanitra. Nasao manomboka androany ianao, anompo any raha aman-dreny ara-pana, izay mitorotoro ny fananao, izay mitaiza sy manapety fananao. Tohizo hatrany ny vavakao, ho anao amina very frosesy, ho anao ato amina very frobesy, ho anao ao atratsy. Tohizo ny vavakao, mbola hitohy ianao anohana ny sorofatsy, mbola hitohy ianao hitorotoro amem-penina ny fahasoavana ao anatin'izy ireo, amfalan'izy ireo. Si vitam-ponena, si vitan-dranomaso, ny asa-pamonjena tsy azo atao mifampiandriandraso. Mila fandavantena, si iri tsy mba maty, irim-po irin-tsainako. Na onena ny fona, na tumani ni maso, si zanini la na fafi fankatiavana, na unena ni fona, na tumani ni maso, si zanini la na
fankatiavana. Ni pianatry ny tompo na sainy ny fanompo na mamina mangidy miarady fizany nodi di monziny matra narina ny lavo mitsabony maratra ary kio tsy mba miavompo na fankatiavana na umena ny fo na tomany ny maso tsy zany no ila na fafi fankatiavana. Samy hafa sika na samy hafa fiaviana dia raha ihany ao amin'i Jesosy. Mifampitantana miara-dalana samy zanak'Andriamanitra samy hoany an-danitra zao namanao zao namanao iray fosy fanaraka ary tsy mba tanana eo amilanao averintsika ifampitantana iara-dalana tao amboniny tanana mifandray iara-dalana samy zanak'Andriamanitra ho any an-danitra Andriamanitra samy hoany an-danitra ianao namako zao namanao zao namanao tsy mba hisaraka iray fosy fanaraka ary tsy mba hisaraka na samy hafa isika na samy hafa isika samy hafa fiaviana ihany ao aminy dia iray ihany ao aminy satria samy akonany na samy hafa isika samy hafa fiaviana dia iray ihany ao aminy satria samy akonany. Yara dalana
samy zanakan-dramanitra samy hoany an-danitra zao namanao ira fosy fanaraka ary tsy mba hisaraka na samy afisika samy hafa fiarina bira ihany ao aminy satria samy akonany na samy afisika samy hafa fiarina satria samy akonany raha leo anio fantrano io ianao leo anio fiainana mamenatra io ianao leo anio fiainana rotoroto tsy mankazy io ianao ny fanapahan-kevitra raisinao dia zao mahay mandray ary miditra eo amin'ny toerany mpanome tonga fiainanao ny fanomezana manome ray minitra anao ahivavahana ialako ilay toeram-pahantrana ialako ilay toerana mitady hiantrana mandrakariva hoe manomboka izao aho dia ahay andray tsara ny mpanompon'Andriamanitra sady hiaina amin'izany hoe fanomezana izany ataoko fiainana izany Andriamanitra afahako mahita vokatra tsara eo amin'ny fiainako ataoko fiainana izany Tompo Zao zay Jesosy dia anoka ray aya ray zay zavatra napitra teto reny avy alalan'ny fanomezana sy ny fandraisana manomboka zao zay Jesosy afoy zavatra ho an'ny mpanomponao manomboka zao tianao an'izany fahatrany zany zay ray malalo raisinay akapoavinay ny teny zay napitra ny mpanomponao androany Jesosy fa hiainao anaty fanomezana zay hiainao anaty fandraisana izay tsy miandry amina million tsy miandry fipahana amina miliara fa miainga amin'ny zava-misy miainga amin'izay anananay manomboka zao zay Jesosy Jesosy eo anatin'ny sainay miteny saina mahitsy satria raha ny tananay tsy mavory tsy any anatin'ny tananay problème fa ny sainay mihitsy ny tsy diva ny sainay mihitsy no mikatona satria zay voalaza sy tompoabolana manao hoe fa ao amin'ny loha marina no misy ny fitahina ao an-toanay misy ny fitahina ny sainay mila miova manomboka zao izay afoy izay manomboka zao izay anoitra andray anome ho an'ny mpanomponao Andriamanitra ho ataoko fiainana izany Jesosy ho ataonay fiainana izany ho ataonay fahazarana izany Jesosy ho ataonay fahazarana tahaka amin'ny sakafo ny manompo ataoko fiainana Jesosy ianao no namako mandrakizay fandraisa tanana ianao no namako mandrakiza karendrika ny sambo dia miara rendrika miaraka amin'ny raha mafy ny sambo dia miara tonga tsy fanary tsy fandao tsy fanary tsy fandao zao ivavaka ho anao samy ho tonga soa any an-danitra samy tonga soany sakafo ny motrao ianao no namako mandrakizay ianao no samy pepenao kely ny sorona mandrakiza miaraka ao amin'ny lapany ray miaraka anao en ligne manoratra eo amin'ny Facebook soratony anarany namanao namako mandrakizay ianao hoe tsy fanary tsy fandao zao ivavaka ho anao samy ho tonga soa any an-danitra samy tonga tana maka namana iray novana mana indray manitra ianao no namako mandrakizay ianao no namako ny tsikitsikinao iny ny tena mampatsoro ny fiarahamonina iaraka ao amin'ny lapany ray iaraka ao amin'ny lapany ray tsy fanary tsy fandao tsy fanary tsy zao fandao ivavaka ao anao samy ho tonga soa any an-danitra tana maka namana vaovao indray
mandana lavitavitra mihitsy ianao no namako mandrakizay ianao no namako mandrakiza sy fanary iaraka amin'ny lapanira tsy fanary tsy fandao tsy fanary tsy fandao zay ivavaka ho anao samy tonga soany an-danitra manamaka namana hafa indray somary pepe kely mihitsy ny soro dia tsikitsika ho tsara ianao ny namako mandrakizay mahafinaritra ianao rehefa mitsika teny fifaliana ato an-tranon'Andriamanitra no tsy fanary tsy fandao zao ivavaka ho anao ndanamaka namana iraindray anatin'ny zava-maneno tenena dia tenenao aminy mahafinaritra rehefa mitsika ohatr' izao foana ianao amin'ny fiainanao hoe iaraka lapanira tsy fanary tsy fandao ndanamaka namana hafa indray samy tonga soa maka namana tsy mira aloha fa velohany felokirany dedi lazao aminy ohatr' izao foana hoe ny tena mety amin'ny tarenao io mitsika ohatran'izao foana hafa mihitsy ny mahitanao ohatr' izao hoe a maivamaivany ianao rehefa ohatr' izao sokatra ny lalana rehetra rehefa ohatr' izao foana ny ataonao reseo amintsikitsika sy fifaliana ohatr' izao hoe ny fanambo rehetra eo amin'ny fiainanao fa hafa mihitsy ny mahitanao ohatran'izao lazao am'izay ary ianao ny namako mandrakizay pepeo ny sorony namako mandrakiza iaraka ao amin'ny lapany ray iaraka amin'ny lapany ray tsy fanary tsy fandao tsy fanary tsy fandao salivavaka ndanamaka namana lavitavitra mihitsy afaka mikata ianao ny ao anatiny afaka mivoaka tsy mira aloha ndana mitady namana aloha anatin'ny zava-maneno lazao aminy fa mahafinaritra ny mahita azy lazao aminy ho manga foana ny fiainanao hoe anaraka anao hoe ny fifaliana eto amin'ity toerany ity lazao aminy fa tena tsara ny manompo an'i Jesosy a mahafinaritra ny ato amin'ny fianakaviam-beny fa nainy voninahitra hoe lazao aminy fa nahatsaranao ny nahatongavanao tata ianao ny namako ianao ny namako mandrakiza iaraka amin'ny lapany ray tsy fanary tsy fandao samy tonga soana danitra nanamaka namana hafa zambola mira lazao aminy fa mahafinaritra ny mahita azy mahafinaritra ny mahita ny tsikitsikiny ny asambarany masambola miova namana lazao fa mahafinaritra ny mahita azy eo mifanatreha to lazao fa manana namana ianao manana azy lazao fa
masoanao ny fisily sao fa velombelona ny fananao ny amin'ny fisily. Yarahira aritsika ianao no namako mandrakizay. Halleluja. Dana makanamana vaovao ndray aza mbola mira laza ho aminy hoe tena hafa mihitsy ianao androano hoe ataovy ohatry zao foana hoe ny fiainanao isan'andro. Raha ohatry zao foana ianao hoe tsy misy lalana mihitsy zany mihitsy. Ny olana rehetra mody vaolana eny na i olona manana olana aza vao miaona aminao dia misava ny alahelony maivamaivana izy ary mahazo hevitra avy amin'Andriamanitra. La zao izy hoe tena namany ianao hoe wow. La zao izy hoe la velona ianao ry namako hoe ifankahita iny amin'ny voninahitra sika hoe mampandrosotsika ny fiangonana hoe yara ho redontsika ary ianao no namako mandrakizay. Ianao no namako mandrakiza iaraka ao amin'ny lapany ray. Tsy fanary tsara reny miaraka amin'ny Jesosy. Ofa eny amin'ny lanitra ny tanana ianao no namako hoe ifanofa ofa tanana tsika mianakavy. Tsika mianakavy. Halleluja. Ny avy aloha mitodika ny arina, ny avy any arina mitodika ty aloha. Ianao no Enareo manaraka ny ligne amizao. Miaina amin'ny atmosfera eto amin'ny esprit de gloire. Tsika tsy mifanary zany wa. Zao ivavaka ao anao. Samy ho tonga soa any an-danitra. Samy ho tonga soa. Samy ho tonga soa. Samy ho tonga soa. Samy ho tonga soa. Halleluja. Samaritsika manana an Jesosy. Amen, amen, amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Maza ho place. Fo misokatra ny antsika manantona ny latabatra ny tompo a. Afa mihitsy ange le fifankatiavana raha lasana bavy. Sa tsy zany. Inareo reo ange tena mamy nareo reo. Tena mpitiavana be no anompona nareo. Mifanompo tsika. Tsy ny ray aman-dreny am-panahy ihany no manompo anareo. Fe nareo koa no manompo. Ampifaliana zao nitsanganako teto nanomboka tamin'ny fotoana nikarako teto hatramizao. Eno tsara. Misy fotoana ianao asaina mitsangana 10 minutes efa te hipetraka. Mamonto zay mitsangana eto hatramizao manompo zany. Zay no te manompo ange fanompona. Teo ambadiky ny fanompona ny fitahina. Teo rehefa manompo ianao de misy fifaliana omen'Andriamanitra anao. Hafa mihitsy eo. Ohatry zany foana ny fiainako isan'andro feno fifaliana, feno fahasambarana. Rehefa misy zavatra tsy mampahazo aina dia mahatsiaro mijaly satria za efa zatra mifaly foana. De miezaka mandresy
Azay zavatra mety tsy mampahazo aina dia salama tsara, tanora lalandava foana. Alleluia wa sa tsy alleluia zany. Sady misokatra ny lalana rehetrarehetra. Misy lalana misokatra vokatry ny sorira fotsiny. Manandraha mange mitsiki foana, tsy mivanovany a. Misy aretina mivanovany manko, tsy tadidiko ny anaran'izany efa hitako io zay aretina zay. Misy aretin'olona mivanovany de mivanovany foana mihitsy izy, tsy mivanovany. Misy zavatra zany mampivanovany anazy, tsy zay fa inao ndray a le fahasambarana anatinao mampitsikitsiky anao foana. Raha mange zany manomboka zao, fa io tsisy lalana midy zany, tsisy lalana midy wa varavarana rehetra misokatra daholo. Posy misokatra, poketra misokatra, compte amin'ny banque misokatra, de mivoaka mankaty aminao. Manandraha mange fony olona misokatra aminao. Menarange fenao sorira foana ny fiainanao, sorira foana, sorira foana. Ataovy ange zany, ataovy ange zany. Menara mihitsy ataovy miramirana foana ty tarehinao ty. Kitio kely ange ny tarehiny akaikinao hoe ty hoe ataovy miramirana foana ty hoe. Misy olona netiko tamin'ny télé ndray andro dia enao amin'ny teny voalohany a, enao mivoaka volany amin'ny télé de mitsiky koa mitsiky, satria enao ve seho télé de tsy hitsiky. Eno izy fa vao nivoaka tsy haiko taitra izy io, hitany ao ny tarehiny tonga de mihidy mihitsy ty miarabatsika tsy ohatran'io ava mitsiky. Mijery ange enao olona mba manao animation amina télé na mpanao gazety sy ny tariny, vao mitsiky izy a de tetsiky koa ianao aty. Rehefa hitsikinao ny fiainana de mitsiky aminao eo, rehefa mitomany foana ianao de mitomany aminao koa io fiainana eo. Itsikio, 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 itsikio. Hoy ny Baiboly ny hazo kipreso itea tanana, ny hazo ananala zany vao mandalo ianao de mitehaka izy zany zanaky ny Andriamanitra namorona atsika zany. Miangavy ianao mitsiki foana. Rehefa sendra variana kely somary tsy tafatsika iny a, tonga de amboary menara mihitsy, mitarafa ange ianao. Izy manana telefôny neny akaikiny eny, telefôny le azo atao fitaratra reny, de ena zany mijery anazy. Za misy fotoana manandrana aiza moa le telefôny nako iny. Fotoana reo maka sary raha vao tsy mitsiky dia tonga de mihidy daholo mihitsy ny zavatra rehetrarehetra. Meo anangy le redmi ty avoakako anareo nge ty sariny ty olona ray ty, tsy fantatro hoe iza moa izy ty, hatram'izao mbola tsy fantatro mihitsy izy io. Lazao ny namanao le zavatra voarainao teto aloha lazao aminy daholo, amandra-pamoahany lafin'ny teknika ny ty sary ty.
Sara ny tombotsika eo amitsika am'izay ve za efa nanandrana an'izay satria za koa nisy nampianatra an'izany fa ianao rehefa fenonao fifalina ny fiainanao fenonao tsiky ny fiainanao zavatra rehetra io mety daholy ary nasendra misy zavatra tampoka aminao aza olana tonga tampoka aza tonga de zatra le mivaraontsana be reny fa na de sendra taitra azy ianao de manombo mitsiky foana am'izay de teneny milamina eo fa ao ambadiky ny fifaliana sy ny tsikitsika tsy majanona eo aro karazana zavatra sarotra rehetrarehetra eo ny baiboly koa nge mampianatra hoe miravoravo am' Jehova Andriamanitra ao de omeny anao zay ireniny fonao mifalia mandrakariva ao amin'ny tompo izao ndray mifalitanareo izy moa nanoratra an'izany ny apôstôly Paul any anaty fonja izy no manome afatra ho any olona ivelan'ny fonja tokony le olona ny ivelan'ny fonja no miteny courage foana ianao dada Paul fa izy migadrany ray no miteny mifalinareo izy satria izy ihany mifaly foana zany hoe tsy circonstance mahatonga anazy ho ketraka mihitsy fa mifaly foana izy ny tompo hitantsika mianakavy rehefa tonga eo moa le sary de avokako aminareo dia anao era anankiray aloha tsika andamindaminatsika azy de andray ny fanasan'ny tompotsika rehefa aveo andray ny fanasan'ny tompo ataotsika hoe ry Jesosy ny fitiavanao ry Jesosy ny fitiavanao no ifalianay ry Jesosy ny fitiavanao no ifalianay favoavony ianao favoavono ianao isolovonanay isolovonanay paraisonao re nisaotra terinao izao fanatsana anao pamonjy ty ambony ny fitiavanao ny fitiavanao ka tsy mba takatray kanefa no nierinao de ezaky zany kanefa no nierinao ezaky zay paraisonao nisaotra terinay izao fanatsana anao pamonjy ty mahery ny fitiavanao mahery ny fitiavanao ka itokianay ka itokianay zay mikambana aminao de tsy angayay izay mikambana minao de tsy angayay paraisonao renisaotra terinay izao fanatsana anao pamonjy ty ezaky izay Jesosy mba ho tianao ezaky izay Jesosy kamba ho tianao ka tsy atao tesoko kanefa Jesosy kony aminao no sangana am'izay azavady
Aso Barasumere Nisauta Perinai Izau Ufanatenda Ano Pamunziti. Ny tsikitsiky dia commande télécommande a ibaikonao any fa ny zavatra tsara ho tonga eny aminao. Ny tsikitsiky jereo nge ty olona ray ty tsy fantatra iza mihitsy izy io avoa eo nge le olona maninareo. Ohatran'iny olona rehefa tsy mitsiky mora ve ny manato an'io. Tsy haiko zay nahazaondra zareo an'io sary eo reo olona. Esory am'izay dia voay le anankiray zaka sa io le ray tavelelo iara lasala papala la zao namanao mitsoka anao dolo ny fahasoavana rehetra rehefa tsy mitsika anao e. Ahoana itsika sa tsy itsika hitanao Andriamanitra mihodina any ambadikany any mpiara-miasa vehivavaka ho any ny mofo sy ny divay isika ho tenan'ny tompo sy ho raha ny Kristy dia andray ny fanasan'ny tompo sika amin'izao fotoana izao fifaliana tsara raha ny fifankatiavany ty raha sotro itsika androany ity tena ny fifankatiavany mampiray atsika iobonantsika amin'ilay fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika eto miara-tahin'Andriamanitra tsika ara lasiana mafy esambatra Jesosy raha miaraka aminao. Mitoera ao anaty vavaka zay rehetra andray ny fanasan'ny tompo dia mitsangana daholy. Ny ala mampahory eo anilanao Jesosy dia mody fitahiana. Zany lalana ombako reo mba hazavao. Zay sakaizanao Jesosy no amboky ny soa. Feno aravona sy lavitra manjo nenona raha miaraka aminao. Sambatrao Jesosy tretrika toko ravo ny fanaiko toloranao ny soa.
afaka entina miditra ty anatin'ny kapoka sy ny tenany Kristy. Aoka ny foko sy ny fonao. Afaka entina miditra ty anatiny. Jesosy malala o. Jesosy malalo, pamo Jesosy indrony aiko raisoana raha eo mivavaka izay amin'izao fotoana izao. Fô nanomboka ty fivoriana ty dia efa natomboka tamin'ny anaranao ary masina zao fivoriana zao. Masina ny zavatra rehetra atao eto, masina ny ranao, masina ny tenanao. Hozaraina eny an-tanan'ny tsirairay avy zany anamafisana androany fa ny rana latsaka ao dia rano fitiavana, ifankatiavanay. Ny tenanao dia tenany fitiavana zay maty ho anay. Amin'ny anaran'i Jesosy andana zarao mbola tsisy mahazo mihinana na misotro raha tsy efa mahazo toromarika ety aloha. Ho antsika manaraka en ligne ka miaraka aminay amin'ny fandraisana dia azony ny kapoka izay misy ny ran'ny Kristy sy ny tenan'i Kristy mahazo toromarika izay vao misotro isika. Mitoy ny hira afaka mivavaka tsika ao anatin'izay. Zay rehetra ao anatin'ny fandraisana dia mitsangana avokoa izy.
mahatonga ny tanana hoe ny rany Kristy, ny tenany Kristy dia afaka mivavaka ianao. Ikorina ao anatinao ny fitiavana, andeha amin'ny fitiavana ianao, iaina amin'ny fitiavana ianao. Araha ny fifankatiavana, nalatsaka Kristy ahatonga anao hiaina amin'ny fitiavana, itia ny namanao tahaka ny tenanao, mandehana amin'ny fitiavana ozy, aoka ny fitiavana anapaka ao am-ponareo. Inirana hoeny lay niaretanao, hiazo fijaliana, alleluia. Izay manana an'ilay tenany Kristy dia ataovy ambony ohatry izao miaraka amiko, dia ilay mofo izany. Itya ilay nilazain'i Jesosy hoe ity ozy ny tenako. Raha eny tananao ty androany tsy mofo intsony fa tenany Kristy. Tsy mihinana mofo ianao zao fa mihinana ny tenany Kristy. Vavaka Tompo raha hiditra any anatin'ny vatanay ity dia vavaka izay ho tonga fanahy zany, fanahy ny fitiavana ao anatinay, ifankatiavanay. Tononoko amin'ny anaran'i Jesosy zao tenany mofo zao ho tenany Kristy, tenany fitiavana zay mato anay, ahatonga anay tsirairay avy hiaina amin'ny fifankatiavana, hano ny tenany Kristy. Ataovy ambony ny kapoka zay misy ny divay, ho anao zay manaraka en ligne afaka miaraka aminay, afaka CEO zay miaraka aminay ay zay misy anao. Ity no rany Kristy, rany fitiavana. Fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very teo amin'ny hazo fijaliana. Izay rehetra ino azy ananany fiainana mandrakizay. Ity ilay rano nalatsaky Kristy teo amin'ny hazo fijaliana, rano famelan-keloka tiany hatramin'izay nandefina avy azy. Ahatonga antsika hiaina amin'ilay surnaturel, satria ny fitiavana ny olona zay tsy tianao zany dia surnaturel zany. Surnaturel amin'Andriamanitra, tsy mbola tia atsika akory izy dia fa tia atsika, tsy mbola tiatsika akory izy dia fa tia atsika sahady.
zay le toetra surnaturel tsy ananantsika zany. Ity rano Kristy ity no ananantsika le toetra nananana Mosesy, na nivavaka ho an'ny olona zay nanometsiny azy, na nivavaka ho an'ny olona zay izay tsy nino azy akory. Rano Kristy, rano fitiavana napaka ao anatsika ao, atonga atsika androso amin'ny fitiavana. Zao raha izao androso bebe kokoa amin'ny fitiavantsika, anapaka ao anatsika ny fitiavana ao ambadika. Zao raha zao sotrony rano fitiavana, rano Kristy. Ambarao teneno fa manapaka ao anatinao ny fitiavana, manjaka ao anatinao ny fitiavana, iainanao ny fitiavana, mitoetra ao anatinao ny fitiavana. Mbola tiako ianao ry Tompo, mbola tiako ianao rahalaiko, voninahitry ny ray no mipozy, tena tiako, mbola tiako. Toy ny fitiavany Tompoko no itiavako anao rahalaiko, ny voninahitry ny ray. Averintsika toy ny fitiavany Tompoko no itiavako anao rahalahiko, voninahitry ny ray no miposaka aminao. Ny fitiavany Tompo, toy ny tiavany Tompo, no itiavako anao rahavaviko, no itiavako anao voninahitry ny ray no misoritra aminao, voninahitry ny ray no misoritra aminao, tena tiako ianao rahavaviko. Mbola tiako toy ny fitiavany Tompo, ny tiavany Tompoko, no itiavako anao rahalahiko, no itiavako anao rahalaiko, voninahitry ny ray no misoritra aminao, tena tiako anao rahavaviko, toy ny tiavany Tompoko, ny tiavany Tompoko, no itiavako anao rahavaviko, voninahitry ny ray no misoritra aminao. Alleluia, mientanentana tsara miaraka amin'ny batterie zay onilanao toy ny tiavany Tompoko, ny tiavany Tompoko, no itiavako anao rahavaviko, no itiavako anao rahavaviko, voninahitry ny ray no misoritra aminao, voninahitry ny ray no misoritra tena tiako anao rahavaviko, tena tiako ianao rahavaviko, toy ny tiavany Tompoko, ny tiavany Tompoko, no itiavako anao rahalahiko, no itiavako anao rahavaviko, voninahitry ny ray no misoritra aminao, tena tiako ianao rahavaviko, toy ny tiavany Tompoko, ny tiavany no itiavako anao ry namako, no itiavako anao ry namako, voninahitry ny ray no misoritra aminao. Alleluia, miova namana toy ny tiavany Tompoko, ny tiavany Tompoko, no itiavako anao rahalahiko, no itiavako anao rahavaviko, voninahitry ny ray mifampijery tsara, sady mamerina kapoka ihany fa tsy hoentina mody, miova namana toy ny tiavany Tompoko, no itiavako anao rahalahiko, voninahitry ny ray no misoritra aminao. Hitako tsara mihitsy, tena tiako anao rahalahiko, zay namana hafa toy ny tiavany Tompoko, ny tiavany Tompoko, no itiavako anao rahalahiko, ny voninahitry ny ray no misoritra aminao. Mitodia amin'ny namana hafa indray, toy ny tiavany Tompoko, no
itiavako anao ravaviko, ny voninay kiniray no misoritra aminao. tena tiako Ifanofaofatana sika rehetra toy ny nitiavany tompoko no itiavako anao lalako, voninay kiniray no misoritra aminao. Tena tiako ianao ralaiko. Halleluja, halleluja, halleluja. Endre ni yatsara, endre ne voninayen, rande se madekyo, endre ndadia, yanao Jesu, endre. Zaraina rambula misy ny divaya na ny mofo ny rany Kristy sy ny tenany. Avelasika andeha zava-maneno amin'ny clé an-tsary. Mitoy ny fisarana ny rano Jesosy. Amin'ny fifalianao mandeha mody eto, mandeha mody any an-trano. Indray ny voninay raha misy manikindrindradia ianao Jesu. Indray ny atsara, indray ny voninay raha misy manikindrindradia. Manakaiky anao isan'andro ny foko, fotsy toy ny lisy sy mamirapiratra, saritsary indrindra tamin'ireo nofiko, miamany isan'andro amiko ianao Jesu. Endre ny atsara, endre ny voninay raha misy manikindrindradia ianao Jesu. endre ny atsara, endre ny voninay raha misy manikindrindradia ianao Jesu. urakuraka mafe manakaiky anao isan'andro ny foko, manakaiky anao isan'andro fotsy toy ny lisy sy mamirapiratra, saritsara indrindra eo nofo, saritsara indrindra tamin'ireo miamamy isan'andro amiko anao Jesu. isan'andro amiko ianao Jesu. Indray ny atsarany, indray ny voninay raha misy manikindrindradia ianao Jesu. indray ny atsara, raha misy manikindrindradia. ampofoinao aura azony mantso, tiako ianao ivesatra ny entako, miamamy isan'andro amiko raha mavesatra ny foko, raha mavesatra ny foko amavaninao. ampofoinao aura azony mantso, tiako ianao ivesatra ny entako, miamamy isan'andro amiko ianao Jesu. Indray ny atsara, indray ny voninay raha misy manikindrindradia ianao Jesu. indray ny atsara, indray ny voninay raha misy manikindrindradia ianao Jesu. isambatra sy ketrika re olona, isambatra re olona ambanitra sy mijalinao enona izy
Fakakinati amanitra Sambatra Sitetika Wandanitra Simiza Ninawenu Naizira Fakakinati amanitra Refani Andarichane Reulunare Simitale Refani Andarichane Reuluna Simitale Nawenu Naizira Fakakinati amanitra. Hallelujah. Faly sambatra tsara amin'ny fifaliana nandehananao mody zao a. Misy olona anankiray tompony anniversaire androany any aminao vert flosé manasanao zay ifaly eto amin'ny altara. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Élisée. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire Élisée. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you Élisée. To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you Élisée. Tunga fete no. Tunga feti yana. Tunga feti yana. Tunga feti yana Élisée. Yana. Wow! Nen'olo maventy izy niany ty. Faly zay rahalahy Élisée a. Ny am'izao andro tsingerin-taona ny andro nahaterahanao androany izao. De miaraka ravoravo aminao zay a. Inokofa sambany tamin'ny fiainanao zany hoe teo amin'ny fanatrian'Andriamanitra no nifalinao tamin'ny tsingerin-taona nahaterahanao. Teaka mafy an'Andriamanitra izy. Tena hitako fa tena tiany Jesosy ianao. Rahalahy Élisée tany amin'ny taona 2013 tany hoany na faraparany 2012 no niona tamiko voalohany a. De vao nisokatra ity fiangonana ity de efa teo rahalahy Élisée a. Efa teo foana izy fa mahatonga anazy tsy hitatsika de miasa any ampitan-dranomasina izy a. Mandalo amam-bolana vitsivitsy foana izy eto a. Roa volana angamba rabe indrindra de efa vetivety izy hitatsika de vetivety izy tsy hitatsika. De any ampitan-dranomasina no andaniny ny fotoanany a fa nivady amanjanany eto antoerana. Miasa amina orinasa lehibe anankiray izy a any ampitan-dranomasina. Efa nisy taona izy saika ny latsahana zavatra mavesatra be a. De izay moa izy iny de fa isorana ny tompo tsy naninona mihitsy izy tamin'izay fotoana zay. Zay de porofo ny fitiavan'Andriamanitra anao daholo zany rehetrarehetra izany ka dia faly zay androany a. Ny amin'ny tombonandro no meny tompo anao a. De tonga sokoa eto Madagasikara te afatanana mafy an Jesosy vao tonga tamin'ity herinandro ity izy a. De vavaka no ataona io anao samby anandratra feotsika zay tonombavaka any ampona ho any a tonontsika ho an-dralahy Élisée. Alefa soary. Feno fifalina andro amanalina
feno fahasoavana, feno voninahitra hoarovanao. Tokantrano sambatra feno fiadanana sy fahasambarana ny tokantrano. Ho ambinina ho hatrany amin'ny asa fivelomana, ho tafaorina aminao mandra-piala ny eto ambonin'ny ty tany ity, ho tonga any amin'ilay hoe paradisa. Misaotra betsaka Jesosy, zany no tonononay. Ary mbola yotra ny fitahina azy, yotra ndray ny hitahina ho azy, yotra ndray ny hitahina ho azy amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tonga fety yana, tonga fety yana, tonga fety yana Elizere yana. Ometsika fitenenana izy amin'ny hafalin'ny fony sy ny tsy fantatry zay ambaranao itony atrian'ny fiangonana. Efa dia faly tena faly za satria tamin'ity anniversaire any amin'ny torako ty hita tanindrazana zany nanao azy ary atatra n'Andriamanitra no Alleluia. rehetra Andriamanitra manakaripasoavana ny tantsika rehetrarehetra. Tain'Andriamanitra. Ya, dia faly miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy. Tiatanana mafy be ho an'i Jesosy afaka mahazo toerana ary. Mahazo toerantsika rehetrarehetra. Ya, izy no rahalahy Élisée ao anatin'ny sampana lehilahy lehibe raha misy fampandrosoana ny fiangonana amin'ny ara teknika ara-pitaovana avy amin'ny lehilahy lehibe dia natsita toerana izy dia ao anatin'izay izy. Farany programme farany fizarana certificat mba miakatra eto ny tompona andraikitra an'izay informatika zay satria misy fianarana informatika tato anatin'ny fiangonana natao anankizy kely dia misy ankizy vitsivitsy natotosa soamantsara ny fianarana informatika bureautique, cycle bureautique tao anatina 3 volana dia misy ankizy vitsivitsy nahavoafey an'izay informatique bureautique izay dia hozaraina eto ny certificat. Ty certificat ty akory tsy manan-kery any amin'ny fitadiavana asa any. Fa mba mari-pahatsiarovana ny tena marina avy ato amin'ny fiangonana fanainy voninahitra. Fenanay manko hoe za nahazo certificat bureautique tany amin'ny fiangonana fanainy voninahitra taritiny Madame Lucette. Fa avy ato amin'ny fiangonana lizy tsy valable any ty fanjava-dehibe dia ilay ankizy nahazo fahaizana izany. Ka raha ohatra ka aka diplôme dia mandeha mianatra amin'ilay fakana diplôme fotsiny no alaina fa ianao efa mahay. Zay zany mba zava-dehibe an'ilay izy. Zay dia omeko azy ny fitenenana. Ny ankizy sy ny ray aman-dreniny zany mba mankety. Aiza mamanao? Tsy nandeha eny ary. Aiza ny ray aman-dreninao? Iza ny anaranao? Mamany Sylvia zany mankety ray aman-dreniny Sylvia na ny fianakaviany ny mpiantoka azy. Iza rehetrarehetra? Efatra. Ay. Aoriana kely ao tsy ataontsika ela itsony. Tsika manko tsy maintsy mbola nangana sekoly tsika. Sekoly tena azahoana lalana avy amin'ny fanjakana satria be dia be amintsika nge manam-pahaizana. Tsika mbola nangana sekoly, tsika mbola nangana toeram-pitsaboana. Ho ataontsika daholo zany.
fen'olona manjary inge ataontsika raha lasana bavy malala dia amin'izay fotoana izay a dia valable amin'izay reto zavatra reto a any amin'ny fitadiavana masa maro samihafa any dia soratra fiangonana fanainy voninahitra misy logo any eto mary ny mpankasitrahana ny fiangonana fanainy voninahitra Foibe Mahajanga dia faly manolotra anao ity maro mpankasitrahana ity anarana noho ny navitanao ny fiofanana mahakasika ny informatique cycle bureautique nandritra ny 3 volana natao teto Mahajanga androany fa 9 Mey moa zany nanoratana ny daty 3 ny tompona andraikitra dia madame Lucette sœur Lucette zay izy ato sœur Lucette ny mpiofana inareo zany niofana inareo fa manana soni izy daholo ny manana soni aminareo mbola ndre mbola tsisy soni dia ny anaranareo zany nisoratanareo eto zay dia miteny amin'ny mamanareo nareo na i papanareo dia atao anatina cadre dia apetaka amin'ny trano zay a dia atolotra anareo izy Rosette ya manoroka kely any maîtresse nambinina ny aina Sylvia Arandria miaro ny vomalala Aimé Silvio Aratolo Janahary tokony aina Razafy Mafaly Jean Richard sécurité ao ambony ao io iady miaraba anareo inona daholo ny zavatra hainareo amin'ny informatique Horta. Nenauka. Excel. Excel. Nenauka. Excel. XL. Excel. Nenauka. PowerPoint. Ao amin'ny lafiny technique tsy hoe ianao ao amin'ny région. PowerPoint. Nenauka. Excel. Ya. Mahitsara nareo. Tahin'Andriamanitra nareo dia hitombo fahaizana nenareo amin'ny anaran'i Jesosy misaotra andreo ray aman-drenireo ko nanome alalana anareo nianatra nanana fitokisana an'izay tompony andraikitra nampianatra an'zareo an'izay informatika izay dia tahiny tompo re mahazaho toerana tsangantsika marana azy